afatra netin'ny mpaminany William Marion Branham mikasika ny famelarana ny taom-piangonana fito. Toko fahatelo, ny taom-piangonana Efesosy. Teny fampidirana ho an'ireo taom-piangonana. Mba azonareo tanteraka ny afatra momba ny taom-piangonana dia tiako azavaina ny fitsipika samihafa izay namela ahita, ny anaran'ireo iraka, ny faharetan'ilay taona sy ny maro hafa izay mifandraika amin'izany. Noho ity fandiniana ity ho isan'ny manandanja indrindra tamin'izay efa nataoko hatreto, dia nikatsaka an'Andriamanitra andro maro aho mba handraisako ny tsindrimandry avy amin'ny fanahy-masina. Dia teo aho vao namaky ny soratra masina momba ny taom-piangonana, ary nikaroka tao amin'ireo boky misy ny tantaran'ny fiangonana soratan'ireo mpahay tantara mahindrindra tamin'izay mety hitako. Namaly vavaka tokoa Andriamanitra, satria raha teo ampamakiana ny teny sy ny tantara ny tenako, dia namela ahita sary lehibe iray mivelatra ny amin'ny tranga nisy foana tamin'ireo taonjato ny fandimby hatramin'izao ankehitriny izao ny fanahy-masina, dia izao andro farany izao. Ny fanalahidiny meny tompo ahy izay nahafahako namantatra ny iraka ho an'ny taona tsirairay dia tena araka ny soratra masina. Eo amin'izany dia mety antsoina ho fanalahidy fototra ho an'ny baiboly mihitsy azy io, dia ilay fanambarana ny amin'ny hoe tsy miova mihitsy Andriamanitra ka tsy miova tahaka azy ihany ny fanaony. Voalaza ny Hebreo 7:9 fa Jesosy Kristy tsy miova omaly sanio ary mandrakizay. Mpitoroteny 7:5 fantatro fa izay rehetra ataon'Andriamanitra dia aritra mandrakizay, tsy azo ampiana ary tsy azo analany zany, ka dia ataon'Andriamanitra matahotra eo masony ny olona. Izay atao zao dia efa natao fahiny, ary izay mbola ho avy dia efa nisy fahiny ihany koa, ary mbola tadiavin'Andriamanitra indray izay efa lasa. Zao ilay izy, Andriamanitra tsy miova amin'ny fanao tsy miova. Izay zavatra nataony tamin'ny voalohany no tsy maintsy ataony hatrany mandra-panaovany an'izany farany. Tsy hisy fiovana mihitsy. Ampiary eo amin'ny taom-piangonana izany ny karazan'ilay lehilahy nofidian'Andriamanitra ho an'ny taona voalohany sy ny fomba nisehoan'Andriamanitra tamin'ny fanompony io lehilahy io dia ohatra ho an'ireo taona hafa rehetra. Izay nataon'Andriamanitra tamin'ny taom-piangonana voalohany no tiany atao ho an'ireo taona hafa rehetra. Eny fantatsika tsara avy amin'ny teny izay noraketin'ny fanahy-masina ny zavatra hita tamin'ny voalohany na ilay fiangonana nisy voalohany sy ny fomba nanehoan'Andriamanitra ny tenany teo aminy. Tsy afaka iova na azovana ny teny satria ny teny dia Andriamanitra. Zao no natoko voalohany andiny voalohany. Tamin'ny voalohany ny teny, ary ny teny tao amin'Andriamanitra, ary ny teny dia Andriamanitra. Ny fanovana teny anankiray amin'izany toy ny nataon'i Eva no miteraka fahotana sy fahafatesana. Arak'izay voalaza mihitsy ao amin'ny Apokalipsy 2:7-7. Raha misy manampy ireo, Andriamanitra nampy ireo loza voasoratra eto anatin'ity boky ity ho azy. Ary raha misy manaisotra amin'ny teny amin'ny bokin'ny ty faminaniana ity, dia soron'Andriamanitra ny anjarany amin'ny bokin'ny fiainana sy amin'ny tanàna masina. Dia izay zavatra voasoratra eto anatin'ity boky ity. Noho izany, ny naizy an'ilay Pentekosta no natao hitodiana. Io ny modely, tsy misy modely hafa. Na inona mety lazain'ny mpandalina, tsy nanovany io modely io Andriamanitra. Izay nataon'Andriamanitra tamin'ny Pentekosta no tsy maintsy ataony hatrany mandra-pifarany taom-piangonana. Na dia miteny aza ny mpandalina hoe tapitra ny taona apôstôlika, aza mino an'io. Antony roa no madiso an'izany fanambaran'izany. Voalohany aloha, diso ilay fiheverana hoe tsy misy tsony ny apôstôly, satria hoe maty ireo 12 tany am-boalohany. Ny apôstôly dia midika hoe nirahina. Nefa maro ireo nirahina amin'izao andro zao, saingy misionera ny antsona azy ireo. Raha mbola misy ihany ny lehilahy nantsona sy ny rahana miaraka amin'ny tenin'ny fiainana, dia misy hatrany ny taona apôstôlika. Faharoa, mitodika izy ireo amin'ny hoe tapitra ny fampisehoana ny herin'ny fanahy-masina hatramin'ny nahavita amin'ny baiboly. Tsy marina izany. Tsy misy soratra masina na dia iray aza ka manohana an'izany, kanefa maro dia maro mifanohitra amin'izany. Ity misy profo fa samy diso ireo fiheveran'ireo. Asan'ny apôstôly 2:7-7. Aroa Petera taminy. Mibeba areo ka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba ahazo famelana ny helokareo. Ary ianareo andray ny fanomezana dia ny fanahy-masina. Fa ny teny fikasana dia ho anareo sy ny zanakareo, ary ho an'izay rehetra lavitra, na iza tsy ny tompo Andriamantsika anatona azy. Ilay teny fikasana ny amin'ny hery nandrakotra ny apôstôly tamin'ny Pentekosta dia ho anareo, jiosy, sy ny zanakareo, jiosy, ary ho an'izay rehetra lavitra, jetilisa, na iza na jiosy na jetilisa, tsy ny tompo Andriamantsika anatona azy. Raha mbola miantso hatrany izy, dia tsy hitsahatra ny afatra sy ny herin'ny Pentekosta. Izay nanana ny fiangonana tamin'ny Pentekosta dia zony ka tsy azo esorina aminy. Tamin'ny voalohany, tenin'Andriamanitra madio no teo aminy,
nanana ny herin'ny fanamasina voaseho tamin'ny famantarana sy ny fahagagana ary ny fanomezam-pahasoavan'ny fanamasina. Hebreo 4:1-4. Ary am'izany dia tokony ho tandremantsika mafimafy kokoa zay efa rentsika fandrao indaosina hiala aminy sika. Fa raha mafy ny teny zay nampilazaina ny anjely ka samy voavaly marina avokoa ny fahadisoana rehetra mba amin'ny tsy fankatoavana ny teny, ataotsika ahoana ny fandosotra raha tsy mitandrina zao famonjena lehibe zao sika? De ilay nampilazaina ny tompo tamin'ny voalohany ary no mafiny zay nandre tamintsika kosa, sady Andriamanitra koa no niara nanambara tamin'ny famantarana sy ny fahagagana ary tamin'ny asa lehibe samihafa sy ny fanomezana ny fanamasina no zarazarainy araka ny sitrapony. Io fiangonana tamin'ny voalohany io de tsy narafitr''olombelona, ny fanamasina nitaridalana azy io, tsy de tena maro isa izy io ka nakalaina sy nambanina, napahorina, nenjena hatramin'ny fahafatesana kanefa natoky tamin'Andriamanitra, tsy niala tamin'ilay modely nomeny ny teny tany am-boalohany. Eny aza diso fandraisana eto, raha nilaza fa tsy miova Andriamanitra ka tsy miova ny fanaony, de tsy nilaza akory aho hoe tsy afaka iova ny fiangonana sy ny iraka eo aminy. Tsy Andriamanitra ny fiangonana, koa dia afaka iova izy. Fa izao no antony nilazako an'io, satria tsy miova Andriamanitra ary tsy miova ny fanaony, de afaka iverina any am-boalohany sika ka hita ny asa voalohany sy tanteraka nataon'Andriamanitra ary tsara amin'ny alalan'io natao itodian'io. Zay ny fomba nanaovana azy io. Iezaka nitovy hatrany amin'ilay Pentekosta tamin'ny voalohany ny tena fiangonana. Hitady zay toviany indrindra amin'ilay nisy tamin'ny voalohany ny tena fiangonana amin'izao andro zao. Ary ho iraka teo amin'ny fiangonana noho izy ireo nanana ny fanan'Andriamanitra tao aminy, de iezaka nitovy amin'ny Paoly apôstôly. Tsy tovy tanteraka aminy izy ireo, fa ilay tena iraka de izay nanakaiky indrindra ny Paoly. Tsy nisy olona namatotra azy, na fo tena tanteraka ho an'Andriamanitra izy, ary tsy nitory afa-tsy ny tenin'Andriamanitra, sady naneho ny fanamasina tamin'ny kery. Tsy misy hafa havitsy zany. Ilainareo ny miasa arak'ilay efa nisy voalohany, toy ny zavatra atao modely. Ny tena fiangonana de iezaka hatrany ny anaraka ny dina alehan'ireo nanorina ny Pentekosta, ary anaraka ny Paoly apôstôly ny iraka eo aminy, de lay iraka voalohany tamin'ny tao-piangonana voalohany. Tsotra be zany ary tena mahafinaritra. Tamin'ny alalan'io fanalahidy tsotra be io, nefa tena mahafinaritra, no nahaizako tamin'ny fanampiny ny fanamasina, raha novakiko ny boky ny Apokalipsy sy ny tantara, nahita ny taona tsiraray, ny iraka tsiraray, ny faharetany taona tsiraray, ary ny anjara asa no azon'ny tsiraray tao amin'ny planin'Andriamanitra hatramin'ny Pentekosta mandra-piafarany reo taon'ireo. Koa satria azonareo eto ny fomba hitsarantsika ny endriky ny tena fiangonana, arak'izay naizy azy tamin'ny Pentekosta sy zay naizy azy tamin'ny taona apôstôlika, toy zay aseho anteny ao amin'ny bokin'ny asa, de zay fitsipika zay ihany no azontsika ampiarina mba hanehoana amintsika ny fomba nahalavo ny fiangonana. Ny fahadisoana fototra nareo fahadisoana zay nisokisoky tao amin'ny fiangonana voalohany ka voambara tao amin'ny bokin'ny asa sy ny Apokalipsy ary keo amin'ireo epistily, de hita voaseho hatrany ihany tamin'ireo taona ny fanesy, ka tonga hatreo amin'ny tsy fahitana tanteraka ny fahamarinana taty amparany na ny taona Laodikia. Avy amin'io fanalahidy voalohany zay nomeny tompo antsika io ary, no ivoahan'ny fahamarinana hafa zay somary sarotra renesina. Nilaza fa iezaka hatrany nitovy amin'izay na izy ny bokin'ny asa ilay tena fiangonana. Marina tokoa zany. Na tsikaritra sika nefa fa mampianatra koa ny idiran'ny fahadiso-kevitra an-tsehatra mandra-pahatonga ny tsy fahitana tanteraka ny fahamarinana ty aparany ny teny, miailo kely ny fotoana isehon'ny tompo. Misy fanontaniana ary tonga atao tsaintsika, mahafony azy va Andriamanitra ka mamela azy ireo ho lavo sy voafitaka tanteraka? Sanatria zany. Satria lazainy soratra masina mazava tsara ao amin'ny Matio 4:4, fa ny olom-boafidy dia tsy afaka ho voafitaka. Fa izy Kristy sandoka sy mpaminany sandoka hitsangana, ka ny famantarana lehibe sy fahagagana, ary raha azo atao na de ny olom-boafidy aza de ho fitahiny. Inona ary zany? Miharihary eto anatriantsika ny valiny. Misy ny tena fiangonana ary misy ny fiangonana sandoka. Misy ny tena voaloboka ary misy ny voaloboka sandoka. Mazava ho azy anefa fa io fiangonana sandoka io, io vatany voaloboka sandoka io, de iezaka hatrany ny sandoka ny toeran'ilay tena fiangonana, ka ilaza azy ho tena izy sy marina, fa tsy lay olom-boafidy. Iezaka mona an'ilay tena izy ilay sandoka. Zay nisy tao amin'ny bokin'ny asa, zay no niseho tamin'ireo taona 7, ary zay no efa voambara tamin'ireo epistily maro. Zay ny zava-nisy fahiny, zay ny zava-misy ankehitriny, zay ny mbola isy, tsy afaka iova zany. Eny hitandrina tsara sika eto mba tsy hikorota-tsaina amin'ny tebika io, koa dia hikaroka ao amin'ny teny sika mba anamarina ny voambara io. Andesika hiverina amin'ilay boky tany am-boalohany, de ny Genesis. Nisy azo anankirota ao amin'ny Sahedenina, ny anankiray tsara, ny anankiray ratsy. Ny anankiray namoaka fiainana, ny anankiray namoaka fahafatesana. Zazalahy anankiroa no nanolotra fanatitra voalohany an'Andriamanitra. Avelao averiko zany, samy nanolotra fanatitra ho an'Andriamanitra izy ireo.
Genesis 4:7-7. Ary rehefa afaka elaela de nitondrany Kaina ny vokatry ny tany ho fanatitra ho an'ny tompo, fa nitondrany Abela kosa ny voaloteraky ny ondriny de zay matavy. Ary ny tompo nakasitraka ny Abela mba mifanatiny, fa Kaina mba mifanatiny kosa tsy mba nakasitrahany. Fa ny anankiray, Kaina, de ratsy, fa avy amin'ny rainy izy de lay ratsy, fa Abela ny marina teo anatrehan'ny tompo. Mbola nisy zazalahy anankiroa indray avy amin'ny nofony ray aman-dreny ray ihany, ka mba nanateraka Isaka sy Rebeka izy ireo. Voafidin'Andriamanitra ny anankiray, fa nolavina ny anankiray, samy nanompan'Andriamanitra izy ireo. Ny tsiraray tamin'ireo tranga roa de fanomponan'Andriamanitra ny resahany. Tamin'ireo tranga roa de lay ratsy ny nankala an'ilay marina ary nanenjika an'ilay marina. Tamin'ny tranga sasany, lay ratsy ny namotika an'ilay marina. Nefa Mario, niaraka nambolena izy ireo, niara-niaina izy ireo, samy milazany tena no avy amin'Andriamanitra ka nanompo an'Andriamanitra. Reo indry-javatra ireo no mamaritra tanteraka ny fanoharana ny meny Jesosy Kristy Tompo. Raha nilaza izy fa ny fanjakan'ny lanitra de tahaka ny lehilahy ray namafy voatsara, ary tonga aveo ny fahavalo ka namafy tsy parifary teo amin'ireo voatsara. Tsy namboly tsy parifary Andriamanitra. Satana no namboly an'ireo tsy parifary ireo teo amin'ireo voatsara n'Andriamanitra mihitsy. Reo karazana zavamaniry, olona, roa reo, zay avy amin'ny karazany votsy mitovy, no niara-ny tombo, samy nandray famelomana avy amin'ny tany ray ihany, ny fampizara masoandro ray ihany, ranonorana sy ny tombony maro hafa rehetra, ary samy notsinjaina izy ireo tamin'ny fotoany. Hitanareo ve zany? Azadino mihitsy ireo fahamarinan'ireo raha eo am-pandiniana ny taom-piangonana sy ny tombo-kasea teo aoriana isika. Nefa ambonin'izany rehetra zany, azadino fa amin'izao taona faran'izao, rehefa voafaritra mba hodorana ny tsy parifary, dia ilika izy ireo ny vary izay efa ataon'ny tompo any an-tsobotra. Tiako ny mbola hevitra n'izany fisainan'izany, ko dia andeha lavidavitra isika. Efa mba nidinianareo ve ny tantaran'ny fifohazam-panahy? Eny, midika ho fiasan'Andriamanitra mikery ny fifohazam-panahy. Ary isaky ny miasa Andriamanitra, de miasa io ihany koa Satana. Zay foana ny nisy. Tamin'ny fotoana nisy ny fifohazam-panahy lehibe tao Pays de Galles, tsy mahalala an'izao ny akamaroan'ny olona, nalaky feno ny tranony adala, ary nampiseho tokoa ny herin'ny devoly mba hanala ny fijerin'ny olona tamin'Andriamanitra. Voasoratra fa tamin'ny andro Nesle, nampanaoviny Satana zavatra hafa mihitsy ny olona hiezahany hanibazimbana ny fahatsaran'Andriamanitra sy ny fahefana. Tamin'ny andro Lutera, voalaza fa niasa lehibe teo amin'ny fanimpony, de tsy tamin'ny nafahany nanohitra tsara ny fiangonana katolika romanina, fa izao ny asa lehibe, nafahany sy ny toerany mazava saina ka tsy ny tany ilaila teo anivon'ireo fanatika zay feno fanasantoka sy voatarika izany. Ary raha fantatrareo ny amin'izao fanimpona amin'ny andro faran'izao, dia atsikaritra ianareo fa misy fanasantoka sy ratsy ihany koa mandrakotra. Tsy maintsy zay ny zava-misy. Eny, manantena sy matoky aho fa manana fisainana ara-panahampy ianareo mba azo an'izany, ka handray tombony avy amin'izany. Fa mba hanakatonana an'io fisainan'io, ny amin'ny tena voaloboka sy ny voaloboka santoka amin'ny fampitipititra, zay maneho an'ireo fanahy anankiroa am-perinasa, de andeha sika hijery ny Jaona voalohany 4:1 ka hatramin'ny 4, ary ny Joda 1:3 ary 12. Ry malala, aza mino ny fanahy rehetra, fa zao toetra ny fanahy na avy amin'Andriamanitra ireny na tsy, satria maro ny mpaminany santoka efa lasa any amin'izao tontolo zao. Zao nafantaranareo ny fanahin'Andriamanitra, ny fanahy rehetra zay manaiky fa efa tonga tamin'ny nofo Jesosy Kristy no avy amin'Andriamanitra, ary ny fanahy rehetra zay tsy manaiky fa efa tonga tamin'ny nofo Jesosy Kristy de tsy mba avy amin'Andriamanitra. Ary zany ny fanahiny Antikristy zay efa renareo fa ho avy, sady efa eo amin'izao tontolo zao sahady izy. Anaka, ianareo dia avy amin'Andriamanitra ary efa naharisy reny ny fanahiny Antikristy, satria lehibe zay ny fanahin'Andriamanitra ao aminareo no zay ao amin'izao tontolo zao. Joda 1:7 ary 12. Ry malala, raha manao zay zotopo rehetra noratra aminareo aho ilazany amin'ny famonjena iombonantsika, de nisy natery ahy noratra aminareo, ananatra mba hiezanareo mafy hiaro ny finoana zay efa voatolotra indray mandeha monja ho an'ny olona masina. Fa misy olona sasany, tsy olona masina, efa niditra amin'ny sokosoko, tsy varavarana nodiran'izy ireo tao amin'ny fiandrasan'ondry, mpangalatra ary zany, zay voasoratra fahiny ho amin'izany fanamelohany zany, de olona ratsy fanahy, zay mamatika ny fahasoavan'Andriamanitra ho fijejojejoana, sady mandà ny tompo andriatokana de Jesosy Kristy tompontsika. Reo ny petipetina eo amin'ny fanasam-pifankatiavanareo, raha miara-mihinana aminareo izy, dia mpiandry mamahatena, nefa tsy matahotra. Tsy azo lavina avy amin'ireo soratra masin'ireo, fa mifampiaroaro lay tena fiangonana sy lay fiangonana santoka, fa niara-nambolena izy ireo saingy vo samihafa ny aviny. Zao koa, ataoko fa misy zavatra hafa tokony ho fantatrareo. Reo fiangonana fito itodian'ny Jaona dia atao Asia Minora no sady fiangonana Gentilisy izy rehetra. Tsy miresaka ny fiangonana ao Jerosalema zay jiosy amin'ny akabiazany izy, zay zara raha nisy Gentilisy angamba. Zao no antony,
nitotika niala tamin'ny jiosy ho amin'ny jetilisa Andriamanitra. Noho zany ny hita eo amin'ny taom-piangonana rehetra dia ny fifampirarahiana Andriamanitra amin'ny jetilisa, miantso ampakarina jetilisa ho azy. Zay no antony ilazana fa ny taom-piangonana sy ny hafenoan'ny jetilisa dia zavatra ray ihany. Asa toko 7:4 Ary noho ny tamin'ny sabata manaraka dia saika tafangona avokoa ny tao an-tanàna rehetra iaino ny tenin'Andriamanitra. Nefa ny Jiosy kosa raha nahita ny vahoaka betsaka dia feno fialonana ka nanohitra ny teny nolazain'i Paoly, sady ny teny ratsy sy nanao blasfemi. Ary Paoly sy Barnabasy dia niteny tamin'ny fahasahiana ka nanao hoe, ianareo ny tsy mantsy nitoriana ny tenin'Andriamanitra aloha, fa rehefa mandazany ianareo ka manao ny tenanareo tsy mendrika azo fiainana mandrakizay, dia indro mitodika makany amin'ny jetilisa zahay. Fa izao no nandidiny tompo anay, efa nanendry anao ho fahazavany jetilisa aho, mba ho famonjena hatrany amin'ny farany tany ianao. Ary rehefa nandre zany ny jetilisa dia faly izy ka nakalaza ny tenin'ny tompo, ary zay voalahatra ho amin'ny fiainana mandrakizay dia nino. Romanina toko 2:1-9 dia hoza sao narian'Andriamanitra neny olona sanatria zany. Fa za koa mba Israelita taranaka Abrahama ihany avy amin'ny firenen'ny Benjamina, Andriamanitra tsy nanary ny olona zay efa fantany raha teo. Sa tsy fantatrareo zay lazainy ny soratra masina eo amin'ny tantaran'ny Eli, dia ilay fitaraina ny tamin'Andriamanitra netiny namely ny Israely hoe, Tompo, efa namono ny mpaminaninao sy nandrava ny altaranao izy. Ary za ririano no sisa ka mitady ny aiko izy. Fa ahoana ny navalin'Andriamanitra azy? Za efa niary 7 arivo lahy ho aho, dia zay tsy mba nandoalika tamin'ny bala. Dia toy izany koa amin'izao andro ankehitriny izao, misy sisa ihany araka ny fifidianana amin'ny fahasoavana. Ary raha avy amin'ny fahasoavana zany dia tsy mba avy amin'ny asa intsony. Fa raha izany dia tsy fahasoavana intsony ny fahasoavana. Fa raha avy amin'ny asa dia tsy fahasoavana intsony zany, ka tsy asa intsony ny asa. Ahoana ary? Zay ny tadiavin'i Israely dia tsy azony, fa ny voafidy ihany no nahazo zany. Fa noajambaina ny sisa, araka ny voasoratra hoe, Andriamanitra efa nanome azy fanasondry tory sy maso tsy ahita ary sofina tsy hare mandraka androany. Romanina toko 2:15-17. Fa tsy tiako tsy ho fantatrareo zany zava-miafiny zany ry rahalahy, fa ndao mihevitra ny tenanareo endry ianareo, fa efa misy fahajambana manjo ny Israely sasany mandrapititry ny hafenoan'ny jetilisa, ary amin'izany dia hovonjena avokoa ny Israely rehetra araka ny voasoratra hoe, ivoaka avy any Ziona ny mpanafaka, ary apiala ny ara-tsy mpanahy amin'ny Jakoba izy. Ary zao ny fanekeko aminy raha manaisitra ny fahotany aho. Raha ny amin'ny filazantsara dia fahavalo izy noho ny aminareo, fa raha ny amin'ny fifidianana kosa dia mahalala izy noho ny amin'ny razana. Fa ny fanomezam-pahasoavana sy ny fiantsoan'Andriamanitra dia tsy misy anenenany. Nisy toetra niavaka teo amin'ireo fiangonana 7 tao Azia Minoro reo tamin'izany andro zany, izay lasa vokatra ny amasaka tamin'ny taona taty aoriana. Ilay voan'ny hazo kely nambolena tamin'izany no nivoaka ka masaka ho jijaina taty aoriana, araka izay voalazan'i Jesosy mihitsy. Fa raha ataony amin'ny hazo maitso zany, atao ahoana amin'ny maina? Lioka toko 7:2-7. Ny afatra ho an'ny taom-piangonana Efesosy. Apokalipsy toko 2:1-7. Sorato amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Efesosy, zao nolazan'ilay miazona ny kintana 7 eny an-tany eny ankavanana, sady mandeha eo afovoan'ny fanaovan-jiro volamena 7. Fantatro ny asanao sy ny fikelezanao aina sy ny faharitanao, ary ny tsy fahazakanao zay mpanao ratsy. Ary ianao efa nizaha toetra zay milaza ny tenan'ny apôstôly kanjo sy izy, ary hitanao fampandainga izy. Ary manana faharitana ianao, ka niaritra noho ny anarako sady tsy reraka. Kanefa mananteny aminao aho, satria efa niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao, koa tsarovy izay nitoeranao fony tsy mbola lavo dia mibeba, ka manaova ny asa voalohany. Fa raha tsy zany dia ho avy aminao aho ka mindra ny fanaovan-jironao hiala amin'ny fitoerany, raha tsy mibebaka ianao. Kanefa zao mitoetranao, alanao ny asa Nikolaita zay ala kokoa, zay manantsofina aoka izy ihany zay lazainy fanahy amin'ny fiangonana, Zay maresy dia avelako hinana avy amin'ny hazonaina, zay eo amin'ny paradisa an'Andriamanitra. Ny iraka anjely ho an'ny fiangonana Efesosy dia Paoly apôstôly. Tsy azo lavana ny mahiraka azy ho an'ny taonany jetilisa voalohany. Na dia Petera aza no nomena fahefana ny hanoka baravarana ho an'ny jetilisa, nomena ny Paoly no apôstôly sy mpaminany ho azy ireo. Izy no mpaminany iraka ho an'ny jetilisa. Ny fanimpony amin'ny mahampaminany azy dia ilay nandraisany fanambarana feno ny amin'ny teny ho an'ny jetilisa no nanamarina azy ho iraka apôstôlika ho azy ireo. Nanaiky an'io ny apôstôly rehetra tao Jerosalema. Galatiana toko 1:12-17. Fa za tsy nandray azy tamin'olona ary tsy mba nampianarina aho, fa tamin'ny fanambaran'i Jesosy Kristy ihany. Fa ifarenareo ny toetry fahiny tamin'ny fivavahan'i Jiosy, fa nanentsika ny fiangonan'Andriamanitra efa zay tsy izy aho ka nandrava azy. Ary nandroso tamin'ny fivavahan'i Jiosy mihoatra noho ny maro zay indray mira amiko eo amin'ny fireneko aho, ka fatrapitana ny fampianarana voatolotry ny razako indrindra. Fa raha sitrak'Andriamanitra
zay nanokana hiatrany akiboniny no niatso ahy tamin'ny fahasoavany. Ny nampisehoany ny zanany tato anatiko mba hitoriko azy any amin'ny Jetlisy. Niaraka tamin'izay de tsy naka saina tamin'ny nofo famandraha ary tsy niakatra tany Jerosalema ho any amin'izay apôstôly taloha koa, fa lasa nakany Arabia de niverina ho any Damaskosy indray. Ary rehefa afaka 3 taona de niakatra tany Jerosalema mangy any Petera ka nitoetra tao aminy 15 andro. Nefa ny apôstôly sasany de tsy nisitako afa-tsy Jakoba rahalahin'ny Tompo. Galatiana 4:2. Ary niakatra araka ny fanambarana aho ka nambarako tamin'ny filazantsara zay toriko any amin'ny Jetlisy. Nefa nangingina ihany tamin'izay nanandaza. Fandrao miazakazaka foana na efa niazakazaka foana. Galatiana 4:2-7. Fa ny amin'ny olona atao manandaza na toy inona izy ireo dia tsy mampaninina, Andriamanitra tsy mizata vanolona. Za tsy nomen'ireo manandaza ireo saina na tamin'inona na tamin'inona, fa hafa kosa ny nataony. Fa nonitany fa notolorana ny filazantsara ho aditiko ho an'ny tsy voafora tahaka ny Petera ho an'ny voafora, fa izay niasa ho an'ny Petera apôstôly azy ho an'ny voafora no niasa ho akoho ho an'ny Jetlisy. Ary no nifantatry Jakoba sy Kefasy ary Jaona zay natao ho antry ny fahasoavana ny mena de nitolorany ny tanana kavanany fihavanany za sy Barnabasy mba hakany amin'ny Jetlisy zahay, fa izy kosa ho any amin'ny voafora. Romanina 2:17. Fa inareo Jetlisy no itenenako, koa satria apôstôly ny Jetlisy de makalaza ny fanimpoko. Ny nanorenan'ny Paoly ny fiangonana tao Efesosy dia saiko teo amin'ny fisasahany taonjato voalohany. Zay no afahantsika mametraka ny daty ny andohaniny tao am-piangonana Efesosy teo amin'ny taona 350 tao aoriany Jesosy Kristy. Ny fomba fitorino namela modelo an'ireo iraka taty aoriana mba ho taratra arahina. Ary zay raha ny marina no mametraka modelo an'ny tena mpanompon'Andriamanitra rehetra, na dia tsy hahatratra ny sehatra ra-paminanina nisy amin'ny Paoly azy izy. Toetra miafina telo no teo amin'ny fanimpon'ny Paoly de zao manarak'izao. Voalohany indrindra, ny toetra nahatoky tamin'ny teny Paoly, tsy niataka tamin'io mihitsy izy na inona mety ho vidiny. Galatiana 2:1-7. Fa na izahay na anjely avy any an-danitra aza no mitory filazantsara hafa aminareo afa-tsy zay fa nitoriana taminareo, aoka ho voahozina izy. Araka ny voalazanay fahiny no lazaiko ndray ankehitriny. Raha misy olona mitory filazantsara hafa aminareo afa-tsy zay fa noraisinareo, aoka ho voahozina izy. Galatiana 2:2-7. Ary no tonga tany Antioky Petera dia nanohitra azy ny fanatrika aho satria hita fa nanatsiny izy. Fa rehefa hitako fa tsy nandeha mahitsy araka ny famarinan'ny filazantsara reo de ozy za tamin'ny Petera teo anatrehan'ny olona rehetra. Raha ianao zay tena jiosy aza no manao tahaka ny fanaon'ny Jetlisy fa tsy tahaka ny fanaon'ny jiosy, nahoana ny Jetlisy anoterenao anao tahaka ny fanaon'ny jiosy? Kortiana 1:2-7-7. Avy aminareo va no niavin'ny tenin'Andriamanitra sa ao aminareo ihany no natongavany? Raha misy manao azy ho mpaminany na ho manana fahaiza-panahy de aoko ho fantany tsara fa didin'ny tompony ny teny izay soratako aminareo. Maro fa tsy nanana rafi-pivavahany Paoly, ny fanahy no nitarika azy, toy ny tamin'ny fotoana ny asan'Andriamanitra tamin'ny Mosesy izay nitarika ny Israely nivoaka ny Egipta. Tsy vondrona tao Jerosalema akory no naniraka ny Paoly, sady tsy nanam-pahefana na fanapahana taminy zany. Andriamanitra, ary Andriamanitra irery no maniraka sy mitarika. Tsy avy tamin'olona Paoly fa avy amin'Andriamanitra. Galatiana 2:1-2. Paoly apôstôly tsy avy tamin'olona na tamin'ny alalan'olona, fa tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy sy Andriamanitra ray izay nanangana azy tamin'ny maty. Galatiana 2:7-5. Kanefa na dia Titus zay niaraka tamiko azy dia tsy mba noterena ho frana na dia Grika azy izy, de noho ny rahalahy sandoka nampidirina misokosoko zay niditra mangingina hisafo ny fahafahantsika zay nanantsika ao amin'ny Kristy Jesosy mba handevozany atsika, fa tsy netiny koa ireo zahay na dia ory iray monja azy mba hitoerany fahamarinany filazantsara aminareo. Faharoa, ny fanimpony dia tao amin'ny hery ny fanahy, ka tena fanehoana ny teny voambara sy voasoratra. Kortiana 1:2-5. Ary za koa ry rahalahy raha tonga tany aminareo dia tsy tonga tamin'ny teny sy fahendrena marevaka raha nitory taminareo ny filazana an'Andriamanitra, fa ninitsy hahafantatra zavatra hafa teo aminareo aho afa-tsy Jesosy Kristy, indrindra fa izy voaomby tamin'ny hazo fijaliana, ary za raha tany aminareo dia azo ny fahalemena sy ny fatahorana ary ny fangovitana be, ary ny teniko sy ny toroteniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mahataona fa tamin'ny fanehoany ny fanahy sy ny hery, mba tsy horena ny finoanareo amin'ny fahendren'ny olona fa amin'ny herin'Andriamanitra ihany. Asan'ny apôstôly 2:4-5. Ary nisy lehilahy anankiray nipetraka tany Listra, malemy tongotra hatrany an-kibon-dreniny, ka tsy afaka namindra, izy narehan'ny Paoly ny toroteny. Ary Paoly no nibanjina azy mafy ka nahita fa nanam-pinoana aositraniny io, dia niteny tamin'ny fe mahery hoe mijoroa amin'ny tongotrao, de nitsambomboatra raha lehilahy ka nitsangatsangana.
Asan'ny apôstôly toko 2:7-10. Ary nisy zatovo anankiray atao hoe Eotika nipetraka teo ambaravarankely ka sondritory. Ary raha naharitrela ny torotenin'ny Paoly, Dia niraiky noho ny torimaso ilay zatovo ka nienjera tamin'ny tany avy eny amin'ny rihana intelo mifanongo. Ary noho ny narenina izy dia indro fefa maty. Ary Paoly nidina dia niankohaka taminy sy nanoana azy ka nanao hoe aza miorikorika anareo fa mbola misy aina ihany izy. Ary niakatra Paoly dia namaky ny mofo, ary rehefa nihinana sy niresaka ela mba ara-pahamaraina ny andro izy dia lasa nandeha. Ary nitondra ilay zatovo efa velona izy ireo ka faly de faly. Asan'ny apôstôly toko 8:17-7. Ary teo akaikin'io dia nisy sahan'ny Poplio mpanapaka ny nosy, izay nandray anay ka nampiatrano anay tsara atelona. Ary narary ny tazo sady nivalan-drano ray ny Poplio. Ary Paoly niditra teo aminy ka nivavaka sady nametra tanana taminy dia nasitrana azy. Ary efa vita zany dia tonga koa ny sasany izay narary teo amin'ny nosy ka de sitrana. Koritianina 2:12-12. Ny famantarana apôstôlia dia natao teo aminareo tokoa tamin'ny faharetana rehetra, tamin'ny famantarana sy ny fagagana ary tamin'ny asa lehibe. 3. Nisy vokatra nivaingana teo amin'ilay fanompona ny men'Andriamanitra azy. Koritianina 2:12-12. Efa tonga dala ianareo ny natery ahy, fa tokony ho derainareo aho, satria tsy latsaka noho reo apôstôly ambony indrindra reo, na dia tsinitsinina aza. Koritianina 1:7-2. Raha tsy apôstôly ho an'ny sasany aza dia apôstôly ho anareo tokoa, fa ianareo ny tompo-kase maha-apôstôlia ao amin'ny tompo. Koritianina 2:1-2. Fa fahasaro-piaro araka an'Andriamanitra ny mahasaro-piaro ahy aminareo, fa nataoko fofombadiny lehilahy ray ianareo mba hatolotra tahaka ny virjinina madio ho an'ny Kristy. Fitaovana nampiasain'ny Paoly mba hidiran'ireo ondry jentilisa maro. Nomeny sakafo izy ireo, niany amin'ireo izy, mandra-pamoahany izy ireo ny voan'ny fahamarinana ka ho vonona ny tsenan'ny tompo, amin'ny mahampahany azy ireo eo amin'ilay ampakarina jentilisa. Tamin'ny fotoana nanomezana ny apokalipsy, toy ny mazatra de efa maty martiory Paoly, fa Jaona no nanohy ny asany arak'izay nataon'ny Paoly mihitsy tamin'ny andro nanom-pony. Nafatesan'ny Paoly talohany nanomezana azy ny apokalipsy dia tsy manafoana ny nahiraka ho an'ny tao am-piangonana Efesosy azy akory, satria ho an'ny hiraka tamin'ny taona rehetra dia tsy ilay fotoana iseonina izay andehanana no jerena, fa ny fitaomany hafa ho an'Andriamanitra tamin'ny taona io no ilay fanompony nisy fampisehoana ny teny. Paoly zany lehilahy zany. Ny tanànan'i Efesosy. Ny tanànan'i Efesosy no anisan'ireo tanàna telo lehibe indrindra tao Azia. Matetika zany no natsoina hoe tanàna fahatelo ny finoana kristianina, fa Jerosalema ny voalohany ary Antioka ny faharoa. Tanàna nanan-karena tokoa io. Fanjakan'ny Romanina ny tao, saingy Grika ny fiteny. Inony ny mpahitatara fa samy nalevina tao amin'ny tanàna mahafinaritra io na Jaona na Maria na Petera na Andrea na Filipo. Paoly ilay nanorina ny finoana marina tao amin'ny tanàna io no pastora tao teo amin'ny 3 taona monja. Fony tsy teo amin'ilay andian'ondry teo anefa izy dia nivavaka sy nahatsiaro azy ireo hatrany. Timoty no evekany voalohany. Timoty 1:1-2. Paoly apôstôlin'i Kristy Jesosy araka ny didin'Andriamanitra mpamonjy antsika sy Jesosy Kristy tompo, fanantenantsika mamangy an'i Timoty, tena zanako amin'ny finoana, fahasoavana, famindrapo, fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tompontsika, toy ny nangatahako anao hitoetra any Efesosy rehefa ka any Makedonia mba handidinao ny sasany tsy hanao fampianarana hafahafa. Ny anarana Efesosy mihitsy no misy dikany maro, mikendry ary mamotsitra. Ny nanaitra indrindra tamin'ny taona izay nanomboka tamin'ny fahafianoan'ny fanahy sy ny sain-dalon'Andriamanitra ka nikendry ny fiantsoan'Andriamanitra any ambony io, dia nanomboany ny rona ho amin'ny toetra tsy ampy fitandremana. Nanomboka hita ny fiainan'ny fahasotonana naradian'i Jesosy Kristy, izay efa fambara mialoha fa hivarina ao amin'ny faratsian'ny sain-dalon'ny Satana, ilay fiara rabatana natsoina hoe fiangonana. Lasa namotsitra zany ka niala lalana. Efa azony fiamorana io taona io teo, efa niala tamin'ny fitiavany voalohany. Ilay voakely nambolena tamin'ny taonan'i Efesosy no hitombo aty aoriana tao amin'ny fanahany fahadiso-kevitra ka tonga an'ireo vorona maloto rehetra eny amin'ny abakabaka keo amin'ny rantsany. Tsy mahavano-dratsy eo amin'ny fijerin'olombelona ny fomba nisehoany zava-maniry kely nipoitra teo amin'ny oeva vaovao io, dia ilay fiangonana vaovao izay ho voafitaky Satana indray. Ny taonan'i Efesosy no naneho taminy ny tena fahatsaran'Andriamanitra ary nandresy fotoana fohy izy saingy namotsitra avy eo. Ary teo amin'ny fotoana tsy fiambenana io no nambolesy Satana ny voan'ny fahasimbana tanteraka. Ilay fivavahana nisy tao Efesosy mihitsy no mamoaka taratra tanteraka ny tao am-piangonana voalohany io, ka namaritra ny Feokira ho arahan'ireo taona taty aoriana. Voalohany aloha nisy an'ilay tempolo tsara tarehy natao an'i Diana, izay naorina mataonany maro, ary nametrahana an'ireo sary olona matroka sy ratsy endrika indrindra tao amin'ireo efitra masiny, izay endrika novinavinain'ny olona ny amin'ny Diana. Hafa mihitsy tamin'ireo endrika sasany tany amin'ireo tempolo hafa izay natao azy ny teo.
Tena tsy nisy endrika na bikam-behivavy tsotra zao fa nitsatoka fotsiny teo amin'ilay vatakazo nanaovana sikotra azy. Natao vilava anankiroa fotsiny ny tanany roa. Manondro tsara mihitsy ny fanany Antikristy navela niasa tamin'ny taona voalohany io. Teo ny namelana azy asa teo anivon'ny olona saingy tsy mbola nananendrika navani-dratsy teo amin'izy ireo zany. Na dia zany aza, naneho sady ny fikasany hamotika ny asan'Andriamanitra ireo tanana viro ireo, raha mbola nitady izay hidirana izy. Ary toa tsy nahatsikaritra azy na ny zavatra nataony ny olona, fa ndray andro nahatsikaritra an'io izy ireo rehefa navadiny tamin'ireo tanany vy ireo fampianarana ny asany, dia ilay fampianarana lasa ho lalàny ny ampira iray. Maneho zavatra ihany koa ny fizotra ny fanimpom-pivavahana tao amin'ny tempoly. Teo ary, voalohany aloha, nisy mpisorona ionika teo. Efa naneho rahateo ny fahamomban'ilay vahoaka hisitaka amin'ny teny io mpisorona momba io, satria izay vahoaka milaza tena ho mahalala an'Andriamanitra nefa ivelan'ny teny dia tsy mananaina toy ny ionika momba. Faharoa, nisy mpisorona vavy nihity tao amin'ny tempoly izay nanao fanimpom-pivavahana tao amin'ny tempoly. Naneho rahateo zany ny andro hakan'ny fivoriana sy ny endrim-pivavahana sy ny fomba ary ny asa, ny toerany fanahy-masina. Ka tsy ameno ny tempoly n'Andriamanitra intsony ny fampisehoan-kery. Nisy mpisorona be teo ambonin'izy rehetra, lehilahy nanana fahefana politika sy hery mitaona, izay maneho ny endriky ny zavatra teo andalam-pisina na dia tsy tena voaseho aza. Zao zany, tsy hoe ny fiangonana dia amelan'ny tena ny hotapahan'ny olona amin'ny planin'olombelona sy ny fikasan'olombelona, ka tsy ho zavatra velona sy azo sapatanana intsony lay zao no lazain'ny tompo. Ary nisy an'ireo andevo rehetra tao amin'ny tempoly teo ambanin'izy ireo, izay tsy nana-tsafidy afa-tsy ny anaiky ny ambaratonga ara-pivavahana. Inona ny dikan'izany afa-tsy ny hoe ho avy ny andro izay anandevozan'ireo mpitondra fivavahana tohanana ny fanjakana perinasa ny mpiangona amin'ny alalan'ireo fanao politika, ka nakalo ny tenin'Andriamanitra sy ny fanahy amin'ny fanekempinoana, amin'ny dogma sy amin'ny fitarian'olombelona, raha indro fa hivalapatra ao amin'ny arena maloto ireo mpitarika ka hirava ao amin'ny fafinaretana maloto, ka ilay vahoaka mampahonena izay tokony hotopoina raha araka ny tenin'Andriamanitra no lasa mpanompo eto. Jesosy, ny irany ary ireo fiangonana. Apokalipsy 4:1. Zao no lazain'ilay miazona ny kintana 7 eny an-tanany ankavanana, sady mandeha voany ny fanaovanjiro volamena 7. Zay ilay olona voalaza eto, sady tompo no Kristy io Jesosy io. Indro ary izy, lay Andriamanitra tompo tsy totokana, tsy misy akoatra azy. Indro izy eto, lay mpamonjy, any tompo ny famonjena, Jona 2:10. No mandeha eo afovoany ny fiangonana nandritra an'ireo taona 7. Zay na izy azy tamin'ny taona voalohany no maizy azy amin'ny taona rehetra. Ho an'izay rehetra pino, izy ny Jesosy Kristy, tsy miova omarsiny io ary mandrakizay, zay efa nataony ray aman-dreny no ataony hatrany ary mbola ataony ihany. Ankehitriny, atsikaritra nareo fa Jesosy rery no mandeha eo afovoany ny fiangonany, tsy misy olo-kafa miaraka aminy. Tsy afaka hisy hafa ihany koa satria izy rery no namonjy sy nividy azy tamin'ny rany, koa dia azy izy io. Izy ny tompony ary mpifehy azy, omeny azy ny voninahitra rehetra ary tsy zarainy amin'ny hafa io voninahitra io. Tsy nisy papa niaraka taminy, tsy nisy arseveka niaraka taminy, Maria renon'ilay vatany teto an-tany tsy niaraka taminy. Tsy hoe mitodika miresaka amin'ny ray izy satria izy ilay ray. Tsy mitodika izy mba hibaiko an'ilay hoe fanahy masina, fa izy no Andriamanitra fanahy mandrakizay, ary ny ainony mikorina sy mitepo ao amin'ny fiangonana sy mamelona azy. Fa raha tsy eo izy dia tsy isy ny fiainana, any tompo ny famonjena. Tsy nisy niaraka taminy raha nanitsaka ny firetany fatezerany laforo afo izy. Tsy nisy hafa akory fa izy no niantona teo amin'ny hazo fijaliana, nanolotra ny rany. Izy ny tompo ny finoantsika sy mpanefa azy. Izy no alfa sy omega ny famonjenantsika. Natao fofombadiny sika fa tsy an'ny hafa, tsy an'ny fiangonana akory sika, azy sika. Ny teny no lalàna, tsy misy fiatraikany amintsika ny fanekempinoana, ny dogma, ny fifehezany sy ireo firafiny. Eny, fa Jesosy rery, izy no mandeha eo afovoany ny fiangonana. Andriamanitra ho aminy zany, manatanteraka sy manao araka ny sitrapony. Aza adino mihitsy zany. Tokana ihany ny fifandraisana anananareo amin'Andriamanitra, ary tokana ihany ny fifandraisana ananan'Andriamanitra aminareo, de Jesosy ary Jesosy rery. Indro izy fa miaraka mikintana 7 eny an-tanany, ny hoe tananakavanana na sandry dia anehoana ny hery sy ny fahefan'Andriamanitra. Salamo 4:7. Fa tsy ny sabany no nazahoan'ny tany, ary tsy ny sandry no namonjy azy, fa ny tananao ankavanana sy ny sandronao ary ny fahazavana ny tavanao, satria efa sitraka ao izy. Tao amin'io tanakavanany hery io no nisy an'ireo kintana 7, ka araka ny Apokalipsy 1:20, reo no iraka ho an'ny fiangonana 7. Midika zany fa ny hery sy ny fahefan'Andriamanitra mihitsy no manohana ny irany tamin'ny taona tsiraray,
nandroso niaraka tamin'ny hery sy ny afo ny faniamasina nombaniny teny izy ireo. Kitan'izy ireo satria nisy tara-pahazavana. La iazavany no azavana hita taratra teo amin'izy ireo. Tsy manana azavana avy amin'ny tenany manokana izy. Tsy mampirehitra ny afony manokana izy ka tonga ny olona mindra eo amin'ny azavanany kilalaona afony. Isaia 10:1. Alina ny eo, satria fotoana ivoahany kitana io. Alina vokatry ny aizy ny fahotana, satria izy rehetra, zany hoe zao tontolo zao, de efa nanota ary mitoetra ho tsy manana ny voninahitra avy amin'Andriamanitra. Romanina 7:7. Reo iraka fito reo no mampafantatra n'Andriamanitra amin'ny olona. Zay mandray azy ireo dia mandray an'izay naniraka azy. Jaona 7:20. Miteny sy miasa noho ny fahefana izy ireo. Toanany amin'ny heriny mahandriamanitra azy rehetra izy ireo. Mateo 7:20-20. Ary Jesosy nanatona de niteny taminy ka nanao hoe, efa nomena ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Koa mandehany ianareo de ataovy mpianatra ny firenena rehetra, manao vapatisa azy ho amin'ny anarany Ray sy ny Zanaka ary ny Faniamasina. Sady mampianatra azy hitandrina zay rehetra nandidiko anareo. Ary indro za momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperany zao tontolo zao. Ny fahataperany reto am-piangonana. Koa dia indro ary izy ireo feno ny faniamasina sy ny finoana, aretry ny afon'Andriamanitra, aevaeva ny tenin'ny fahamarinana, ary indro izy eo fa manohana azy ireo. Eritrereto zany, tsy mbola nisy mpino tamin'ny taona rehetra ka nila ny seto tao am-pony hoe raha mba tany amin'ny taona voalohany mantsy ny tenako. Fony nisy an'ireo apôstôly ny rahana voalohany, tsy nilainy nijery ny tany oriana. Miandrandra, banjino izy lay mandeha eo voany fiangonana tamin'ny taona rehetra. Banjino izy lay tsy miova masan'io ary mandrakizay, de lay tsy miova mihitsy na eo amin'ny maizy azy na eo amin'ny fanaony. Raha misy roa na telo miangona amin'ny anarany, de eo voany izy. Ary tsy hoe eo voany mba hitazatazana sy anara-maso fotsiny, na toy ny anjely mpitatsoratra. Fa mijoro eo izy no sady eo am-pamoahana marina ny maizy azy, lay fiainana sy mpamelona ary mpanome ny fanomezam-pahasoavana tsara rehetra ho an'ny fiangonana. Aleluia. Lay mandeha eo voany ny fanaovanjiry volamena 7. Misevany maro tokoa reo teny reo raha jerena araka ny hazavana ny soratra masina, zay mamaritra azy amin'ny maha Kristy lay fiainantsika, satria Kristy raha ny marina no fiainan'ny fiangonana. Tsy manana fiainana hafa izy io. Raha tsy eo izy dia ho vondrom-pivavahana fotsiny io, ho fikabanana, ho vondron'olona tsy amin'ny atony. Toy ny faty fenona vatososy akanjo tsara nefa mbola faty ihany. Toy izany koa ny fiangonana, na toy inona programany sy ireo ezaka mafy ataony mba hahavitany zavatra. Raha tsy eo Kristy, de faty ihany koa izy io. Fa raha izy no afovoany, ka izy no manetsika azy, dia ampitolagaga ny rehetra izy io, fa ho vatany, ka ny fahafenony mameno ny rehetra ao amin'ny rehetra. Fa mandeha eo voany ny taona farany eo amin'ny fanaovanjiry volamena amin'izao oro zao mihitsy izy. Laina izy azy fony nandeha teo amin'ny taona voalohany ihany, no mbola maizy azy na amin'izao taona farany ankehitriny zao azy. Jesosy Kristy no tsy miova ho maly sy anio ary mandrakizay. Fanaovanjiry volamena 7. Voalazan'ny Exodosy 5:20-30 hoe, ary manaova ny fanaovanjiro volamena tsara. Voasana no anaovanao ny fanaovanjiro. Atao ndray mivofy ihany ny faladiny, sy ny taony, sy ny vodivoniny, sy ny kiboriny, ary ny voniny. Lay tena fiangonan'i Jesosy Kristy, lay ampakariny, dia vita tamina volamena tsara. Lay fahamarinany ny fahamarinany izy io. Retoetrany be voninahitra ny toetran'izy io. Ao aminy tena manondro azy. Zay maizy azy, izy no mamoaka taratra an'izany. Zay maizy azy, izy no maneho an'izany. Tsy misy petina eo aminy. Feno voninahitra izy io na ao anatiny na eo ivelany. Asa tanan'ny tompony hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany, ary tanteraka ny asany rehetra. Raha ny marina, voarakitra sy voaseho ao aminy lay fahendrena sy lay tanjon'Andriamanitra mandrakizay. Ahoana no atakarana an'izany? Ahoana no ahafahana mahazo an'izany? Na de tsy takatsika azy zany, azontsika ekena ampinoana io, satria Andriamanitra no miteny azy. Tsy volamena ihany anefa lay fanaovanjiry fa volamena voasa. Voatefa avy amin'ny volamena voasa raha ny rafitra nomen'ny faniamasina ny aminy. Ankoatran'ilay tompony sy mpife azy, de Jesosy Kristy, olon'izany ho efa voasa sy ny diovina toy ny ampakaran'i Jesosy Kristy. Azo antoka fa izy no mamita ny fahorinana avelan'i Kristy. Endahana eo aminy fananany, eo mbavalozany fiainany. Atao toy ny ondry alefa amin'ny famonoana izy, vonoana isan'andro. Mafy ny fahoriny, nefa tsy mamaly faty izy na de eo azy zany rehetra zany, sady tsy manao zay mampahoriny hafa. Mendriky ny filazantsara io ampakaran'i Kristy Mateo ty io, fa toy ny volamena azo tefelo io volamenan'Andriamanitra io. Tsy toy ny varahana mitresaka raha voasana, fa azaka ny fahoriny ho an'ny tompo, tsy ankohaka, tsy hitresaka,
tsy ho potika fa nanendrika tsara sy mahafinaritra ao mandrakizay avy am'ireo fizahtoetra sy fitsapana am'izao fiainana zao. Miderany azy Kristy. Apokalipsy 2:2-3. Fantatro ny asanao sy ny fikelezanao aina sy ny faharetanao ary ny tsy fahazakanao zay mpanao ratsy. Ary ianao efa nizahtoetra zay milaza ny tena no apôstôly kanto tsy izy. Ary hitanao fa mpandangy izy ary manana faharetana ianao ka niaritra noho ny anarako sady tsy reraka. Mahafinaritra toinona ny fiderana sy ny fanandratany mpamonjy ny zanany, ankasitrahany tanteraka ny toetra sy ny fitondratena tsara ara-panahy eo aminy. Fantany fa misy valemena eo anivony, nefa de mbola tsy miteny mafy manohitra an'izany izy eto. Tsy zay mihitsy va ny fanaony tompo, fantany fomba fampahelezana antsika eo amin'ny zavatra tsara sy ny anakiviana antsika eo amin'ny zavatra ratsy. Afaka indray lesona tsara ny amin'ny fitondrana ny fiangonana sy ny tokantranontsika ny rehetra eto. Ary mbola misy tsara noho izany, afaka indray lesona amin'izany sika rehetra satria zay fomba izay mihitsy no ifampararain'Andriamanitra amintsika tsirairay. Azakivy, ry olo-mason'Andriamanitra, fa Andriamanitra tsy mba tsy marina ka hanadino ny asa nataonareo tamin'ny mpitiavana. Na inona ataotsika, na dia manolotra rano mangatsika ray vera amin'olona azy, dia misy valim-pity sy fitahiana avy amin'ny tompo. Fantatro ny asanao sy ny fikelezanao aina sy ny faharetanao. Raha mandeha voan'ny fiangonana izy, dia fantany tsara ny fahoriana misy ao amin'ny vahoakany ary miahy izy. Toy ny tamin'ny andro ny fahababoana tao Egipta, raha reny ny fitarainan'izy ireo. Lay tsy miova dia mandrehatrany ny fitarainana izay ampahoriana, raha indro fa mandeha eo anivony izy. Lay teny hoe fikelezanaina dia midika ho faharerahana noho ny fampahoriana. Tsy miasa ho azy amin'ny fikelezanaina ampitiavana ihany ny vahoakan'Andriamanitra, fa ampifaliana no hiaretana izy ireo noho ny aminy. Amin'ny faharetana no hitondrany zioka. Niaritra fanenjena mafy io taona voalohany io. Niady mafy zany mba ahafahany mitory filazantsara sy manaparitaka ny fahamarinana. Nisy antso avy any ambony teo amin'ny fiainan'izy ireo mba hanompo an'Andriamanitra. Ka na dia rava aza ny fanantenan'izy ireo tamin'izao fiainana izao, nanana faharetana izy no sady nanakina ny rehetra taminy, dia ilay nampanantena valim-pity maharitra ny an-danitra ny amin'izay nafony izy ireo teto an-tany noho ny aminy. Ataoko fa tokony hijanona isika eto ka hiresaka ny amin'ny fisainana hoe nenjehina hatrany ny vahoakan'Andriamanitra hatramin'izay ary mbola ho toy izany ihany. Fantatrareo fa boky ny fiandohanany Genesisy, ka izay hitanareo ny atomboka teo ihany no hitohy hatrao amin'ny Apokalipsy ary tsy ova mihitsy. Eo no ahitantsika fa Kaina no nanenjika sy namono any Abela satria nakasitrahan'Andriamanitra io farany io. Misy endrika tanteraka avy eo hitantsika tamin'ny zanaky Abrahama ranofo, Ismael, izay nanibazimba sy niady tamin'ilay zanaky ny teny fikasana, Isaka. Ary teo Esau, izay nankahalany Jakoba sy namono azy mihitsy raha tsy niditra atsehatr'Andriamanitra. Hitantsika ao amin'ny testamenta vaovao fa Jodasy no namatika an'i Jesosy, ary niezaka namodika an'ireo mpino voalohany ihany koa ny lamina raha-pivavahana nisy tamin'ny taonjato voalohany. Feheziny devoly ny zanak'ity zao tontolo izao ty, ka mankahala an'ireo zanak'Andriamanitra izay feheziny fanahy. Na mahitsy sy maro natohinina eo anatrehan'ny olona ny kristianina iray, ary natohinina tsara-panahiny eo amin'ny namany, ka tsy manao afa-tsy ny tsara. Avela ho an'ezy anaiky an'i Kristy mpamonjy azy, ka ilaza ny fisiny fiasan'ireo fanomezam-pahasoavan'ny fanahy-masina amin'ny teny sy fantatra sy ny faminaniana, amin'ny fanasitranana sy ny fahagagana, fa ho elohany izy. Mankahala ny fanan'Andriamanitra ny fanahan'ity zao tontolo izao ty, ary noho izy tsy afaka andresy ny fanahan'ny tompo, dia mesaka izy ny amodika an'ilay siny honena ny fanahan'ny fahamarinana. Ny fanenjehana sy ny fizahtoetra dia apahany efa fahita no sady tsy mahagaga raha eo amin'ny fiainana kristianina. Zavatra tokana ihany no azonareo ataony amin'ireny. Ankino amin'Andriamanitra avokoa zany, aza mitsara, avelao izy niany amin'io sy anao ny fitsarana farany. Ny tsy fahazakanao zay mpanao ratsy, ary ianao efa nizahtoetra zay milaza ny tena no apôstôly, kanto sy izy ary hitanao fa mpandangy izy. Nino reto tao Efesosy reto fa tokony ho masina ny vahoakan'Andriamanitra? Maneho ty andininy ty fa nakafepetra izy ireo mba hitehirizana an'ilay vatana tsy ho azony masirasira ny fahotana. Miariary tokoa fefa niatomboka ny fialana tamin'ny finoana, niditra tao amin'ny fiangonana ny ota. Saingy nakatoy ny tenin'ny Paoly izy ireo raha nilaza ny anesorana ny mpanao ratsy teo anivony izy. Vahoaka tafasaraka izy ireo. Efa nivoaka tamin'izao tontolo izao izy ireo ka tsy namela n'izao tontolo izao niditra teo anivony. Tsy amela fotsiny ny ota eo anivon'ny fiangonana. Tsy fehezanteny nakabary maniditsidina fotsiny fahamasinana teo aminy, fa fomba fiainana zany teo. Ianao efa nizahtoetra zay milaza ny tena no apôstôly kanto sy izy ary hitanao fa mpandangy izy. La, fanambarana mivantana zany. Ianao efa nizahtoetra zay milaza ny tena no apôstôly. Tsy marim-pototra va zany? Zo inona nananan'ireto olo reto raha nizahtoetra zay milaza ny tena no apôstôly? Ary fomba ahoana nizahtoetra azy ireo? Tiako zany. Hita amin'ny Galatiana 2:9 zany,
Fa na izahay na anjely avy any an-danitra aza no mitory filazantsara hafa aminareo, afa-tsy izay fa nitoriana taminareo, aoka ho voaozina izy. Ny apôstôly no nitondra ny teny teo amin'ny olona tamin'ny voalohany. Tsy hay ovany io teny tamin'ny voalohany io, na tepoka na tsipika kely amin'izany aza. Fantatry Paoly fa Andriamanitra, izy no niteny taminy, ka hoy na izaza ny tonga ka hitady izay hanomezana fanambarana faharoa, ka hiezaka ny hanova kely tamin'izay efa nomeko tamin'ny voalohany, dia aoka ho voaozina. Hitanareo, fantatry Paoly fa marina ilay fanambarana tamin'ny voalohany. Tsy afaka hanome fanambarana voalohany Andriamanitra, avy eo fanambarana faharoa. Raha nataony izany, dia ho nanova ny fisainana izy. Azo ny ataony manome fanambarana aorian'izany mba hanampy eo amin'io, toy ny nataony tao amin'ny Saedena raha nampanantena izy fa hisy taranaka eo amin'ny vehivavy. Ary nanamafy izy taty aoriana fa amin'ny alalan'i Abrahama no hiaviany io taranaka io. Avy eo voalazany taty aoriana fa ho tonga avy amin'ny firazanana io ihany tamin'ny alalan'i David izany. Fanambarana iray ihany anefa io. Nampahalala bebe kokoa ny olona fotsiny izany mba hanampy azy ireo handray sy azo an'io. Tsy afaka hiova anefa ny tenin'Andriamanitra. Tonga arak'izay efa voabara mihitsy ilay taranaka. Aleluia. Jereo anefa ny nataony reto apôstôly santoko reto. Tonga mitondra ny teniny manokana izy ireo. Reto tao Efesosy reto dia nalala ny teny arak'izay nampianaran'ny Paoly azy. Feno ny fanahy masina tamin'ny nametrahan'ny Paoly tanana izy ireo. Nifanatrika tamin'ireto apôstôly santoko reto izy ireo ka nanao hoe tsy milaza an'izay nolazain'ny Paoly ianareo, koa santoka ianareo raha izany. Mampirehitra ny foko izany, miverena amin'ny teny. Tsy ianareo raha ny marina no mizaha toetra ny apôstôly na ny mpaminany na ny mpampianatra, fa ny teny no mizaha toetra azy ireo. Ndray androany dia isy mpaminany ray ho tonga eo amin'ny taom-piangonana Laodikia, ary hafantatra ianareo raha io marina na tsia no ny rahan'Andriamanitra. Eny, ho fantatrareo. Satria raha avy amin'Andriamanitra izy, dia toetra amin'ity teny ity arak'izay nanomezan'Andriamanitra azy any Paoly. Tsy sitaka amin'io teny io izy, na dia kely aza, na dia litera ray aza. Amin'izao andro faran'izao, raha hita fa maro ireo mpaminany santoka miseho, dia jereo izy ireo fa ho hitanareo ny ilazany aminareo tsy ankijanona fa ho very anareo raha tsy mino azy, ka mino ny tenany sy izay lazainy. Fa rehefa ho tonga eo amin'ny sehatra io mpaminany amin'ny andro farany io, raha izy marina io mpaminany io, dia hiantsy mafy hoe miverena amin'ny teny, raha tsy izany dia ho very ianareo. Tsy hanorina eo amin'ny fanambaran'ny tenany na ny fantikany manokana izy, fa eo amin'ny teny. Amen ary amen. Reo apôstôly santoko ireo no ambodimasika resahan'ny Paoly. Hoy izy, rehefa lasa dia hanao izay hatongavany eo izy ireo ka ilaza fa manana fanambarana mitovy amin'izao, kanefa tsy ny hanampy anareo ny tanjony fa ny hamodika anareo. Asan'apôstôly 2:7-8 Fa tsy nafenoko anareo fa nitoriko taminareo avokoa ny saina rehetra natolotra Andriamanitra, tandremo ny tenanareo sy ny ondry rehetra izay nanaova ny fanahy masina anareo mpitandrina hiandrasa anareo ny fiangonan'Andriamanitra, izay nividiny tamin'ny rany. Fantatro fa rehefa lasa dia hisy ambodimasika hiditra eo aminareo izay tsy antra ny ondry, ary avy aminareo ny posahan'ny olona sasany mitoro teny tsy marina, dia ireo teniny sy ireo fiheverany manokana fa tsy ny an'Andriamanitra, hitaona ny mpianatra anaraka azy, koa miambena ary tsaroa fa 3 taona mpaka tsy nitsahatra nananatra anareo rehetra andro amanalina tamin'ny ranomaso. Ary ankehitriny, za manolotra anareo amin'Andriamanitra so amin'ny teniny fahasoavany, izay mahay mampandroso manome lova anareo eo amin'izay rehetra no amasininy. Nalala azy ireo ihany koa Jaona, satria lazainy eo amin'ny Jaona 1:5 hoe maro ny mpaminany santoka efa lasa sahady any amin'izao tontolo izao. Io fanahiny antikristy io dia efa nisokosoko tao amin'ny fiangonana, ary tamin'ny nanoeran'ny teny no nanaovany an'io. Teo ary ny atoboany rehetra. Teto amin'ny taom-piangonana voalohany mihitsy, efa nandany teny sahady izy ireo ka nanome vana ny fanekempinoany sy ny filozofiany manokana raha tokony ho teny. Zay no antikristy, satria teny Jesosy. Ny hoe antiteny dia anti-Jesosy, ny hoe antiteny dia antikristy, satria raha ihany ny fanahy sy ny teny. Raha antiteny ianareo dia tsy maintsy ho antikristy. Ary raha nanomboka tamin'ny fiangonana voalohany zany dia tonga hatramin'ny farany eo amin'ilay fotoana ka ny fanapahana. Ary izay mihitsy no hitanareo arakaraka ny idirantsika amin'ny taona tsiraray. Kely tokoa ny endrika ny atomboany eto amin'ny taona ny Efesosy, nefa nitombo izany tamin'ny taona tsiraray mandrapakan'ilay antiteny na ilay rafitra antikristy fanapahana tanteraka, ka nilavin'ireo mpaminany santoka teo amin'ilay fiangonana santoka ny tsy fahadisoany ny teny. Eny, mety ho mora diso fandraisana ny zavatra resahantsika eto ny olona, satria entitra tokoa ny fomba hitondrako azy. Ny fandrenesanareo azy dia toa hoe fandavana ny teny feno rehetra io fanahy antiteny na antikristy io, na hoe mandany baiboly ka mahatonga ny fandavana azy. Tsy tompoko, tsy zay akory. Zao no izy. Ny Apokalipsy 2:7-7. Za dia manambara amin'izay rehetra mandre ny teniny fa aminanina amin'ity boky ity. Raha misy manampy ireo, Andriamanitra nampy ireo loza voasoratra ito anatin'ity boky ity ho azy.
Ary raha misy manaisitra am'teny am'ty bokiny ty faminaniny ity, de soron'Andriamanitra ny anjarany amin'ny azonaina sy amin'ny tanàna masina, de zay zavatra voasoratra eto anatin'ity boky ty. Ny fanovana teny ray monjy zany, ny fanesorana na ny fanampiana eo amin'io. Zay no afetsen'ny Satana voalohany tao amin'ny Saedena. Teny kely anankiray tam'izay no lazain'Andriamanitra no nampiny. Zay no niteraka an'io. Zay no nitondra fahafatesana sy fahampitehana. Ary eto amin'ny Efesosy, zavatra mitovy ihany. Teny ray nampiana fotsiny, teny ray monja no nesorina, de hita fa nanomboka ny roborobo ny antiteny na ny antikristy. Azonareo ve zany ankehitriny? Eo ndray ary reo kamban'ireo. Eo ndray ary reo azo roa reo. Naniry ny fanakaiky teo amin'ny tany ray ihany. Samy nandray anjara tamin'ny sakafo ray ihany. Nisotro tamin'ny ranonorana ray ihany. Samy nahazo tombony tamin'ny masoandro. Saingy vosamihafa no niaviny. Momba ny tenin'Andriamanitra ny azo anankiray, tena arak'izay nanomezan'Andriamanitra azy mihitsy, ka tisy makatoa. Fa ny azo anankiray no avy amin'ilay voa antitenin'Andriamanitra ka manova azy eo amin'izay tiany hovana. Soloa no fanekempinoana sy dogma avy amin'ilay tena teny velona, toy izay nataon'ny Kaina mihitsy, ka niafara tamin'ny famonoana ny Abela. Kanefa aza matahotra riondro vitsy, mijanona amin'ny teny. Azony manelanelana anareo amin'ny devoly ty teny ty, tsy nanao an'izany evaka lavo. Raha tsy miazona teny anankiray ny fiangonana, de zotra ao amin'ny saindalina ny famazina ny Satana. Ary manana faharetana ianao, ka niaritra noho ny anarako sady tsy reraka. Saika izay no voalaza eo amin'ny 1:2. Eo amin'ny 1:2 anefa, ny asa sy ny fiaretana ary ny faharetana dia teo amin'ny fitandremana n'ilay teny masina nankinina taminy. Toy inona ny nampanalaviran'izy ireo ny fahavalo, nomen'izy ireo lanjany tokoa Paoly, fa eto amin'ty andininy ty, ny fanenjehana sy ny fizahatoetra ary ny faharetana nananan'izy ireo dia nolay anaran'i Jesosy sarobidy. Fantatrareo fa tsy mahagaga mihitsy zany, satria lay teny sy lay anarana no mahatonga ny fahavalo mifanesy eo amintsika toy ny ony. Io teny mahery io zay voaseho tamin'ny alalan'ny fanasitrana, ny famantarana, ny fagagana ary ny fampisehoana maro hafa, no natonga an'ireo fariseo nitaky mafy ny hahafaty an'ireo tena pino. Ankehitriny io anaran'io, zay nankalaina sy namavondre Jiosy, no nizimbazimbandreo manapahalalana ka niomeza n'ilay fieritrretana hoe mety misy lasa diso adala loatra ka iny fa nisy lehilahy maty sy nitsangana ary nipetraka ao an-danitra ankehitriny. Nisy an'ireo mpivavaka mpanenjika ary teo, de ireo Jiosy. Teo ampanozonana ny Jesosy io, zay nataon'izy ireo Mesia sandoka. Ary eo ny sasan'izay mikakakaka mafy sy manimbazimba fatratra n'ilay anarana no heveriny fa Andriamanitra vaovao, ka tsy nataon'o Andriamanitra mihitsy azy. Fa misy zavatra feto izay niatomboka teto amin'ty taon'ty ary nitoy hatramin'ny taom-piangonana rehetra, saingy ny alalina sy ny amaizina hatrany. Zao zany, nandan'io anaran'io ny olona, tsy lay tena fiangonana tao Efesosy akory zany, tsy tompoko, fa ireo apôstôly sandoka nanao an'io. Ireo zay tany ivelany ka niezaka niditra sy andoto ny mpino. Nalala sy tian'io anaran'io ny Efesosy. Tsaroviny ny andohany fiangonana tao Efesosy io. Nisy andian'olona vitsy zay nitadin'ny Mesia nandrefa nisy mpaminany laza tena ho mpialoha lalana ny Mesia seho tany anefitry ny Palestina ka nanao batisany olona ho famelana ny ota. Izy ireo ary nanaiky ny batisan'ny Jaona. Fa raha tonga teo aminy Paoly ka naneo taminy fefa-maty io mpaminany io, efa tonga Jesosy ka nanatateraka n'ilay fanatitra noho ny ota tamin'ny nanolorany ny ainy. Ary ny fanahy masina ankehitriny no tonga mba hiditra sy ameno an'ireo rehetra tena mino an Jesosy lay Mesia. Raha nandrean'izany izy ireo dia natao batisa tamin'ny anaran'i Jesosy Tompo, ary efa nametra tanana tamin'ny Paoly de samy nifenona ny fanahy masina izy ireo. Fantany zany hoe makatony teny zany, no hoe natao batisa tamin'ny anarany, de ny Tompo Jesosy Kristy, ka izay no nahalalàn'izy ireo fa ho fenona ny fanahy masina izy. Tsy misy mahavita manova hevitra an'ireo olon'ireo, fantany fahamarinana. Asa toko 7:1 ka hatramin'ny 7. Fantatr'izy ireo ny herin'io anaran'io, nahita izy ireo fa feno hery loatra io anaran'io, ka ny fiaronan-kanjy teo amin'ny vatany Paoly mihitsy aza no nalaina sy nalefa tamin'ny anaran'i Jesosy tany amin'ireo marary, ka nanafaka ny marary tamin'ireo karazana aretina rehetra sy ny voahan'ireo fanahy maloto. Nisy eto amin'ny fomba magaga tokoa ny zava-bitan'io anaran'io, ka natonga an'ireo Jiosy ny lavin'ireo, nanandrana nampiasan'io raha namoaka demoniahy. Asa toko 7:1 ka hatramin'ny 7. Ary ny tanan'ny Paoly nanaovan'Andriamanitra fagagana lehibe maro, ka de ny mosara sy ny fiaronan-kanjy teny aminy no nentina atao amin'ny marary, de sitrana ny aretiny ary nivoaka ny fanaratsy. Ary nisy Jiosy sasany piroro mamoaka fanaratsy, zay ninina nonona ny anaran'i Jesosy tompoko teo amboniny manana fanaratsy ka nanao hoe mampinina anareo amin'i Jesosy zay torian'ny Paoly ah. Ary nisy 7 miralahy zanak Skeva Jiosy lohan'ny mpisorona zay nanao zany. Ary ny fanaratsy namalaka nanao tamin'ny hoe fantatro Jesosy ary fantatro koa Paoly, fa mba iza kosa moa ianareo
Ary ny lehilahy zay nanana ny fanaratsy dia nitsamboatra tamin'ireo ary naherika naharesy azy roalahy. Dia nandositra ny ala tamin'izany trano zany reo sady nitanjaka ny voaratra. Ary fantatry ny Jiosy sy ny jetilisa rehetra zay nonona tany Efesosy zany dia raiky tahotra ny olona rehetra ka nankalaza ny anaran'i Jesosy Tompo. Nahalala ny fiainana mendrika miaraka amin'ny fitondrana an'io anaran'io izy ireo, satria na iza manonona ny anaran'ny Tompo dia aoka izy hiala amin'ny ota. Masiny ianareo dia ianareo izay mitondra ny fanaky ny Tompo, aza mitondratondra foana ny anaran'ny Tompo Andriamanitra ao. Kristianina reto tao Efesosy reto nisy anarana nentin'izy ireo ary ny anaran'i Kristy io anaran'io. De ilay fanan'Andriamanitra tao aminy, ny anankiray tamin'ireo ampahantelo tamin'ny anaran'ny tompony. Niaritra noho ny anarako sady tsy reraka ianao. Tsy noho ny Ampôly noho ny aretany retim-pino reto na ho an'ny rafi-pivavahana. Tsy nanankina ny tenany tamin'ireo programa sy ireo rafi-pifehezana zay nanangona ny olona reny izy ireo, fa niasa ho an'ny Tompo izy ireo ka mpanompony, fa tsy fitaovana ho an'ny rafi-pivavahana. Tsy nakany am-piangonana iresaka an'io anaran'io izy ireo ny alahady, avy eo tsy nirarainy zany nandritry ny herinandro. Tsy tamin'ny olony ihany nanompoany an'io anaran'io, tsy tompoko, fa ny fiainany no nomeny. Zay rehetra nataon'izy ireo dia nataony tamin'io anaran'io. Tamin'io anaran'io ny asany. Fa raha tsy hainy natao tamin'io anaran'io dia tsy nataony zany zavatra zany. Kristianina nipetraka tao an-danitra izy ireo no sady nanana fitondratena tao amin'ny Tompo. Fa lay andiana voaloboka santoka no nitady zay andotona an'io anaran'io, ka nakeo toy ny ambody tao amin'ny aiziny, miandry zay idirana sy andratrano. Kanefa nazaka ny fitsapana ny olo-masina no sady niazona ilay teny sy lay anarana. Ny fanakanana nataon'Andriamanitra. Apokalipsy 4:1-4. Kanefa mananteny aminao aho, satria efa niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao. Mba azonareo an'izao dia tsy maintsy anareo fa tsy ireo olo-masina voalohany tao Efesosy ihany akory ny resahany fanahy. Ho an'ny rehetra teo amin'ny tao-piangonana zay naharitra 100 taona teo io zany afatra zany. Ny hafa ny ary dia ho an'izay taranaka rehetra tao amin'io elanelam-potoana io. Eny, miverina trano ny tantara. Mahitsika eo amin'ny taranaka Israely fa misy taranaka iray mandray fifohazam-panahy. Hita nefa fa miena ny hafa eo amin'ilay manaraka. Eo amin'ilay taranaka fahatelo mety mbola misy vainafo kely menamena, fa eo amin'ilay faefatra dia mety tsy misy sisa tavela intsony tamin'ilay lelafo nisy voalohany. Dia mandrehitra afindray Andriamanitra ary miverina indray io zavatra io, fa nehoana-tsotra fotsiny fahamarinana zany fa tsy manana zavo kely Andriamanitra. Tsy ny fahaterahana ranofo no ifindran'ny famonjena, toy ny tsy mahamarina n'ilay hoe fifandimbiasana apostolika, tsy ao amin'ny teny zany. Mpino tena nateraka indray no miatomboka eo, fa avy eo tsy misy afa-tsy kristianina tsotra fotsiny ny taranaka manaraka eo. Dia nametraka anarana rafi-piangonana izy ireo, ary ankehitriny dia lasa batista, metodista sy ny sisa. Fa zay ihany koa ny tena maizy azy. Tsy kristianina izy ireo. Ilainareo nateraka ny sitrapon'Andriamanitra fa tsy ny sitrapon'ny olona mba ho vonjena. Nefa ireo vahoaka eto ireo dia miara-miangona noho ny sitrapon'ny olona. Tsy milaza fa tsy mahitsy amin'Andriamanitra ny sasany aminy. Tsy zay mihitsy no lazaiko. Saingy efa maty lay afo tamin'ny voalohany. Tsy mitovy tamin'ny teo intsony. Lay fandriana amin'rehetra no ankasitrahan'Andriamanitra, lay fandriana fatratra ny alalan'ny teniny, lay etaeta lalina niditra ao amin'ny fanahiny, manomboka tsitsy zany rehetra zany. Ka raha tokony ho io fiangonana rehetra ny afon'Andriamanitra io no misy, dia indro fa mangatsika somary ara-pomba ny teo. Io ny zava-nisy tamin'ireo zay tao Efesosy tamin'izany, lasa somary ara-pomba izy ireo. Tsy eo intsony lay fahafozatena amin'Andriamanitra, ary lasa tsy nirarahan'izay heverin'Andriamanitra ny aminy olona fa nanisy lanjany an'izay heverany zao tolo zao azy. Io taranaka faharoa nivoaka teo io dia mitovy amin'ny Israely ihany. Nangataka mpanjaka izy ireo mba hitoviany amin'ny firereka-kafa. Rehefa nataon'izy ireo zany dia nolaviny Andriamanitra, nefa nataony ihany zany. Zay ny tantaran'ny fiangonana. Rehefa manana eritreritra nitovy kokoa amin'izao tolo zao izy io raha tokony hitovy amin'Andriamanitra, dia hitanareo tsy hoe laorin'izany fa tsy hita eo amin'izy ireo tsony ny fanaony teo aloha, ary manomboka ataon'ireo zavatra tsy fanaony tamin'ny voalohany. Ovaniny ny fomba fitafiny, na ny toetrany, na ny fitondrantenany. Manamaivan-javatra izy ireo. Zay ny dikany hoe Efesosy, nanamaivan-javatra, tsy miraraha. Nisy hatrany io fiverimberenany fifahazam-panahy sy ny fahafatesana io. Ilainareo rehetra ny mahatsiaro an'ilay hetsika farany nataon'Andriamanitra tao amin'ny fanahy, raha indro fa nitafy toy ny kristianina na ny lana ny vavy, nakany am-piangonana, nivavaka nandritry ny alina, nakeny anjoron-dalana, no sady tsy menatra ny fampisehoan'ny fanahy. Nialan'izy ireo ilay fiangonany maty teo aloha ka tany an-trano no niangonany na tany amin'ireo efitra tsy zarizary fitoeram-bokatra. Tsy fakatahaka no nananany. Tsy ela taorian'izany anefa dia indro fa nanomboka nanam-bola ampy izy ireo mba hananganana fiangonana vaovao mahafinaritra. Koralina napetrany teo raha tokony ho izy mihitsy no hira ho an'Andriamanitra.
nanaovany lamba marevaka ny koral. Nandrafitra hetsika zay notarian'olona izy ireo, nanomboka namaky boky zay tsy tokony hovakiana izy ireo taty aoriana kely. Navela nirodana ny fefy ary niditra ny osy ka naka fanapahana. Tsy nisy intsony lay ika-pifaliana, tsy nisy intsony lay fahalalahana tao amin'ny fanahy. Endrika no noazon'izy ireo, saingy maty ny afo, ka saiky ny famantisany lavenina sisa ny tavela. Voatsela no nanambarako fa Jaona no nalala ny aminy hoe mity an'Andriamanitra. Azo antoka fa ho nahita an'izany tokoa ty apôstôly ny fitiavana lehibe ty, raha indro fa nanomboka very teo amin'ny fiangonana io fitiavan'Andriamanitra voalohany io. Voalazany ao amin'ny Jaona voalohany 5:17 hoe fa izao no fitiavana an'Andriamanitra, de nitandremantsika ny didiny, ny teniny. Efa dingana ray manalavitra ny Kristy ny fisitahana kely amin'ity teny ty. Milaza fa tian'Andriamanitra ny olona makany am-piangonana, mika sy mifaly sy mira ary mandalo fotoana mahafinaritra be mihitsy azo. Fa rehefa tapitra zany rehetra zany, jereo de ho hitanareo raha ao amin'ny teny io izy, ka mamindra ao amin'izany, mivelona ao amin'izany. Fa raha eo io rehetra io nefa tsy mamindra ao amin'ity teny ty izy, milaza fa tian'Andriamanitra angamba izy, saingy hafa no asehoan'ny fiainany. Manontany tena raha tsy maro tamin'izany no hitany Jaona talohany nahafatesany, milaza fa tian'Andriamanitra ny olona nefa tsy mankatony teniny. Ry fiangonana ao Efesosy, misy zavatra mahazo anareo. Misy olona mitady hanampy na hanaisotra amin'io teny io, amin'ny hafetsena tokoa nefa no anaovany an'io ka tsy hitanareo. Tsy hanao fietsika mipopoka miariary eny izy ireo mba hitanareo an'io, miafina ao amin'ny sarony zany. Ka amin'ny alalan'ny fandiniana sy ny fahaiza-mandinika ny fomba hitondrany an'io, de androbaka anareo zany raha tsy hoe lavonareo. Miverena amin'ny Pentekosta raha mbola misy ny fotoana, saingy efa fahita trany fa tsy miraharaha ny fananaran'Andriamanitra ny olona. Mahafinaritra loatra io fifahazam-panahy miorina eo amin'ny teny masina io, ary feno fitahiana loatra ny fampisehoan'ny fanahy. De iny fa misy tahotra kely mitsofoka sy miteny mora ampony hoe ahoana no ahafahantsika mitahiry an'izao famarinana ananantsika zao? Inona no azontsika atao mba ahitana ny fitohizan'izao fifahazam-panahy zao? De eo no idiran'ilay fanahy antikristy miteny mora hoe jereo efa nananareo ankehitriny ny fahamarinana, ataovy zay tsy havery azy. Manaova rafitra ary manorena fanekempononany amin'izay inonareo. Raketo ao amin'ny boky fifehezan'ny fiangonana zany rehetra zany. De nataon'izy ireo io, nanao rafitra izy ireo, nanampy teo amin'ny teny izy ireo, ko de maty tony ny nahazo any Eva raha nanao ny anankiray ho teny diso. Ny tenin'Andriamanitra no manome fiainana, ary tsy zay lazaintsika ny amin'ny teny no tena zava-dehibe, fa zay no lazain'Andriamanitra. Ny fananaran'Andriamanitra. Apokalipsy 2:15 ko atsarovy zay ny toeranao fony tsy mbola lavo, de mibeba, ka manaova ny asa voalohany. Fa raha tsy zany, de ho avy aminao aho ka mindra ny fanaovan-jironao hiala amin'ny fitoerany raha tsy mibebaka ianao. Miteny azy ireo mba atsiaro Andriamanitra. Mazava zany fa nisy zavatra niala tao an-tsain'izy ireo, nisy zavatra dininy. Miteny aminy izy mba amerina ao an-tsainy ny toerana ny andohany. Ny Pentekosta ny andohany ny taona voalohany, avy teo no nalavo azy ireo. Adino ny voninahitra sy ny zava-magaga nisy teo. Fotoana tokony hiverenana zany tao an-tsainy sy ara-baky-teny mihitsy teo. Miverina amin'izay nafanina na hoe Kristy no antony hivelomako. Miverina amin'ilay fahadiovana ny sahana ny Ananiasy Safira. Miverina eo amin'ny vavahady tsara endrika. Famenarana toinona ny fisitahana amin'Andriamanitra sy ny fanekenan'ireo fietsika mandoto ny anaran'ireo. Aoko izay manonona ny anarany hiala amin'ny ota, sy tahirin'ny tena ny adio an'Andriamanitra. Jereo na izy ianareo fahiny tao am-ponareo, tao an-tsainareo, ary teo amin'ny fiainanareo, de miverena eo amin'izany. Ary inona ny lalana hiverenana? Ny lalan'ny fibebahana no lalana. Raha mila makeo amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny lalan'ny fibebahana ny mpanoto, de tokony bebaka be lafitra noho zany ny matimaty sy ny mpihemotra. Mibebaha. Mamoaza vo mendriky ny fibebahana, porofoy amin'ny fiainanareo io. Raha tsy mibebaka ianao hoe Andriamanitra, dia mindra ny fitoeran-jironao aho. Azo antoko zany. Raha izany toeran'izany no misy ny fiangonana, de tsy hainy ny hanome hazavana n'izao tontolo izao. Lasa aizina ny hazavana nananany. De soron'Andriamanitra ilay iraka matoky teo anivony, sy ireo pastora matoky teo anivony, ary avelany irereo izy ireo, ka iresaka hatraniny amin'ny kristianisma izy ireo, saingy tsy hoe taratra zany. Mibeba faingana, aza mianahana, mazava ho azy fa nianahana ny Efesosy, satria tsy naharitra ela ny fisiny, niena faingana tokoa ny voninahitr'Andriamanitra. Tsy ela taorin'izany de potika ny tanàna, lasa rafi-bato tsy nisy endrika ny tempolin'ny malaza. Lasa rano miandrona feno vorona maloto ny firenena, niala ny vahoaka, ary ireo tsy mino vitsivitsy sisa ny teo amin'ilay tanàna mahonena. Tsy nisy na de kristiana anankiray aza tavela teo, nesorona niala tamin'ny toerany ny fanaovan-jiro. Tsy midika akory zany fa tsy afaka nibebaka izy,
Tsy midika akory zany fa tsy afaka ibebaka sika, afaka sika, nefa tsy maintsy atao faingana zany. Tsy maintsy fo mitaraina marina amin'Andriamanitra amin'ny fahoriana, dia mipody indray Andriamanitra eo, iveriny indray ny voninahitra. Ny voan'ny nikolaisma. Apokalipsy 4:21. Kanefa zao ny toetranao, alanao ny asa Nikolaita zay ala kokoa. Eny, misy fisainana roa mikasika anina izy Nikolaita eto. Milaza ny sasany fa andiana-piodina izy ireo, naory Nikola avy ao Antioka, zay prozelita, lasa ho isan'ny diakona 7 tao Jerosalema. Nanao lanonana fanompotsapy izy ireo no sady nampiseho fitondran-tena mahatsiravina. Nampianatra izy fa mba hahafahana mifehy ny fietana ny vatana dia ilaina aloha ny manana fahatsapana mikasika an'io amin'ny lafiny rehetra. Hita fa nirona tanteraka tamin'izany izy ireo, ka nitotongana tanteraka. Zay no antony nanomezana azy ireo anarana roa tao amin'ny testamenta taloha, zay naneho an'io endri-javatra fahadalana io, Balama sy Jezebela. Teo no nandotony Balama ny vahoaka ka nampitondrany eta mavesatra azy ireo, ary voalaza fa zay ihany koa no nataon'ny Nikola. Nolazaina fa navoaka keriny tao Efesosy io andian'io, ary lasa namaka tao Pergamosy. Saingy zao ny olana amin'io finoana io, tsy marina zany, tsy misy tantara mihitsy manohana an'io. Raha izany dia ho fomba fanao fotsiny. Raha izay fijery zay no raisina dia tonga ny taona ny fiainan'ny Efesosy ho tantara fotsiny zay tsy misy ifandraisany amin'ny ankehitriny. Tsy marina io, satria izay nanomboka teo amin'ny fiangonana tamin'ny voalohany dia tsy maintsy mitohy ao amin'ny taona tsirairay mandra-pahatonga no voata sy asandratr'Andriamanitra, na ho levona ao amin'ny fariafo, satria zava-maloto. Fa tena nifanohitra tamin'ny soratra masina io fomba fanao io. Maro fotsiny Apokalipsy 4:2, tsy nahazaka an'ireo mpanao ratsy ny fiangonana Efesosy. Koa dia tsy maintsy noroahana izy ireo, raha tsy zany dia tsy misy heviny filazana fa tsy nahazaka an'io izy. Raha tsy noroahana zany dia zakany ihany io. Eny, eo amin'ny 9 voalaza fa nankalain'izy ireo ny asany. Koa dia ampahany teo amin'ilay taona voalohany hatrany io andiana Nikolaita io, ka nanao ny asany. Nankalaina ny asa, fa tsy nifonganana tanteraka ny olona nanao an'io. Hitantsika noho zany fa nisy vota ao Efesosy zay itoy ihany, ka ho lasa fampianarana zay roso hatrao amin'ny fariafo. Inona reto Nikolaita reto? Teny Grika miaviany zany teny zany, Nikao zay midika hoe mandresy, ary Laos zay midika hoe laika. Mazava tsara fa nisy olona nanao zavatra teo amin'ny fiangonana voalohany io mba handresen'ny laika. Raha resiny laika dia tsy maintsy nisy fahefanana handresy azy teo. Fa inona io zavatra nitranga zay ailan'Andriamanitra tao amin'ny fiangonana io? Fa lay zava-nisy tamin'io fotoana io no sady mbola misy amin'izao andro zao, io indrindra ny dikany teny hoe Nikolaita, no fehezina tamin'ny fomba tena nifanohitra tamin'ny tenin'Andriamanitra ny olona. Ankehitriny, mba azonareo ny tena dikany zavatra idirantsika eto, tsy maintsy manoro hevitra anareo aho mba tsy haro-trano fa io fivavahana io. Lay lafiny ara-panara tianareo, dia misy ampahany roa mifampiditra kanefa mifanohitra toy ny mainty sy ny fotsy. Ny fivavahana sy ny tontolo ara-panahy dia ahitanandreo azo roa zay namaka tao edenireo. Samy teo voan'ny sany azonaina sy ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Ary tsy salasalana fa nifampiditra ny sapan'izy ireo. Ka zay tranga mahagaga zay ihany no teo amin'ny fiangonana tao Efesosy. Teo amin'ny fiangonana ny tsara sy ny ratsy. Ahitana voaloboka roa ny fiangonana, toy ny vary sy ny tsiparifary izy ireo miara-maniry. Ny anankiray anefa marina, ny anankiray kosa sandoka. Koa dia hiteny amin'izy roa Andriamanitra, no sady resaka ny mikasika azy roa. Iantso azy ireo fiangonana izy. Ny olom-boafidy ireny ihany anefa no tena alala ny fanahy marina. Ny olom-boafidy ihany no tsy voafitaka. Mateo 4:4-5. Fa isy Kristy sandoka sy mpaminany sandoka hitsangana ka haneo famantarana lehibe sy fahagagana, ary raha azo atao, na dia ny olom-boafidy aza dia ho fitahiny. Tany amin'ilay fiangonana nisy tamin'ny voalohany tany, vanim-potoana kely taorian'ny Pentekosta, dia efa napiditra ny tenany teo amin'ilay tena voaloboka ny voaloboka sandoka, ka teo no nahitantsika ny asan'ny Nikolaita. Ary ady hatrany amin'ilay tena voaloboka io fanahy io mandra-pamotehan'Andriamanitra azy. Azonareo ve zany eto? Eny ary. Ankehitriny, ahoana ary ny toe-panahy ny fiangonana io? Niala tamin'ny fitiavany voalohany izy. Ny fialany tamin'ny fitiavany voalohany ny tenin'Andriamanitra dia voambara tamintsika fa lay fahalavony niala teo amin'izay nisy azy voalohany, dia ny Pentekosta. Amin'ny fiteny mazava, midika zany fa teo ambavaloza ho amin'ny fanalavirana ny fitarian'ny fanahy masina io fiangonana io, dia ilay fifehezan'ny fanahy. Zay mihitsy no zavatra nitranga raha vao nitarika ny zanak'Israely niala tao Egipta Mosesy. Ny lalan'Andriamanitra dia nitariana azy ireo amin'ny rahonafo, amin'ny fiteny ara-paminaniana, amin'ny fahagagana sy famantarana, ary amin'ny zava-magaga avy amin'Andriamanitra. Reo lehilahy nifidian'Andriamanitra ny tokony hanatanteraka izany, reo voalahitr'Andriamanitra, reo tafian'Andriamanitra, ary reo irahin'Andriamanitra.
raha indro fatapahan'ny fiasan'ny fanamasina ny tobo rehetra. Ny komy izy ireo ka nila fitsipika sy fanekempinoana maro napetraka rahiny. Nila mpanjaka izy ireo aveo. De nitady zay tena hitoviny am'izao tolo zao ka nizotra teo amin'ny fialana tamin'ny finoana sy ny fanadinoana tanteraka. Toy izay mihitsy ny fomba niandohan'ilay fiangonana voalohany, fa niaratsatra any zany mandra-pandavan'izy ireo tanteraka ny fanamasina ka voatery hamotika ny olona Andriamanitra. Jereo ny fomba niandohany zany teo amin'ny fiangonana voalohany, natsoina hoe asa io, de lasa fampianarana aveo, de lasa natao fitaratra. Nizotra eo amin'ny hoe tsy mety hifanarahana, naka fanapahany zany tamin'ny farany, de natao ankilany Andriamanitra. Kely tokoa ny endrika ny andohany, tena tsy navanon-dratsy, tena tsy nanatsiny, tsara endrika tokoa io, tena atao tsara renesina. Nianazo vahany zany aveo, ka toy ny Piton, de nanepotra sy namono tanteraka an'izay rehetra mety ho ara-panahy eo amin'ilay fiangonana. Fetsy voaloboka santika io, toy ny anjely mazava zany mandra-pahazony manapaka anareo. Tiako nilaza fa inoko ny hoe ilaina ny hotariana, saingy inoko fa tsy ny fitarian'olona no ilaina. Inoko fa ny fitarian'ny fanamasina amin'ny alalan'ny teny no ilaina. Inoko ihany koa fa misy an'ireo lehilahy napetraka Andriamanitra ao amin'ny fiangonana, de ireo lehilahy manana fanomezam-pahasoavana avy amin'ny fanahy, ary izy ireo no iazona ny fiangonana araka ny lamina. Inoko zany. Inoko ihany koa fa tapahan'ireo lehilahy iran'Andriamanitra ho amin'izany andraikitra zany ny fiangonana, saingy amin'ny alalan'ny teny io fanapahana io, ka tsy ireo lehilahy ireo raha ny marina no manapaka, fa ny fanahyn'Andriamanitra, satria raha ihany ny teny sy ny fanahy. Tsarovo ny mpitondra anareo, zay efa nitoro ny ten'Andriamanitra taminareo, heveriny ny hafaran'ny fiainany, ka arao ny finoany. Jereo anefa ny zava-nitranga tamin'izany, naka fanapahany voaloboka santika io ka nampianarina ny hoe mety ny fitondrana avy amin'olombelona, nampianarina fa nilaina fehezina ny fiangonana, nampianarina fa nilaina ny fanjakazakana teo amin'ny olona. Saingy raha tokony ho araka ny fomba an'Andriamanitra io, de nalainy fotsiny ny fanapahana ary ny finy teny an-tana ny fahefana ara-panahy rehetra, ka izay no nampisa an'ireo mpisorona masina nanelanelana n'Andriamanitra tamin'ny olona. Niverina avy hatrany tamin'ilay fanao fahiny teo amin'ny Arona izy ireo. Tonga an'ity Kristy izy ireo no nanafoanany ny asa fanelanelanany ary ny azo ny napetrany. Nankahalan'io Andriamanitra, nankahalan'io ny tao Efesosy, ary ankahalan'io ihany koa zay rehetra tena pino. Ilaitsika no jamba tanteraka, vao tsy ahitazona nanao ny asany tamin'ny tao-piangonana rehetra, sy amin'izao fotoana zao zay ratsy noho ny tany aloha rehetra, de ny rafim-pivavahana zany. Io no nampisaraka ny olona. Tokony iray ny vahoaka an'Andriamanitra. Fa fanahy iray no nanaovana batisantsika rehetra ho tena iray, ka ny tsiraray dia samy ampietsehany fanamasina, ary ny tsiraray dia natao handray anjara eo amin'ny fivavahana amin'Andriamanitra. Saingy nisy an'ireo lehilahy teo lohany, dia naka fanapahany izy ireo, ka niveka no lasa arseveka, fa tamin'ny grady mipopoka no nisitahany izy ireo tamin'ny tenin'Andriamanitra, ka nampianarany ny fampianaram-piangonany manokana. Nataon'izy ireo zay naneken'ny olona azy, ka tonga teo amin'ny fotoana hoe lasa tsy nitovy mihitsy tamin'ilay nisy tamin'ireo andro voalohany taorian'ny Pentekosta ny fomba fivavany. Reo asy ireo no niandohan'ilay fifadibiasana apostolika, ka ny fifadibiasana apostolika no nanamora ny natongavana teo amin'ilay hoe rehefa mikambana amin'ny fiangonana de midika fa vovonjy tamin'ny fahasoavana. Nahetro fanekempinoana ny teny, ny fanahiny Antikristy no nanjakanjaka teo amin'ny fiangonana. Jereo zany amin'izao andro zao, raha toy ny any sasany ny famakianareo ny asa toko 2:24, dia afaka maki an'io toy izao ianareo, ary noho ny tena tonga ny andro Pentekosta de indro nisy pretra niaraka tamin'ny hostia nanao hoe mitrangaly ela, de napetrany teo ilay hostia, ary izy ihany no nisotro divay kely sy nilaza hoe efa voarainao ankehitriny ny fanamasina. Tsy mampino fa izany indrindra no niafaran'ilay nikolaisma. Oreo, tsy zay lazain'ny ten'Andriamanitra ny zavatra, tsy hainareo ny azo an'io, tsy maintsy zahay ny mandika an'io anareo. Mbola tsy feno tanteraka koa ny Baiboly, ilaina ny manova azy arakaraka ny vanim-potoana ka ho teneninay aminareo ny fiovana misy. Tena mifanohitra mihitsy amin'izay amafisy ny tenin'Andriamanitra zany. Ako ao marin'Andriamanitra fa ny olona rehetra ho mpandainga, raha vao misy fifandirana ny amin'ny fahamarinana. Ny lanitra sy ny tany andalo, fa tsy misy tenin'Andriamanitra anankiray ka ho diso. Reo olona manao ny tena no zavatra kanto tsinotsinon'ireo ary no mitarika ny olona. Milaza ho dimbin'ny Kristy izy ireo, nefa dia Antikristy ny maizy azy. Ity misy tantara hafa mampalahelo, de ny tantara ny batisan'ny rano. Nasitrika tao anaty rano izy ireo tamin'ny andron Jesosy taty aorianan'ny Pentekosta. Tsy misy afaka andahan zany. Milaza ireo lehilahy manam-pahaizana fa mandraraka rano fotsiny no nataony satria mora hita amin'ny toerana maro ny farikely. Ary rehefa andrarahana rano izy ireo dia ataony amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanamasina io, toy ny hoe anarana mihitsy ireo entina hiantsona azy ireo, ary toy ny hoe misy Andriamanitra telo raha tokony iray ihany.
makanesa nefa nie amin'io rafi-pivavahana io ka andra-mitoriana ny fahamarinana mikasika ny fanasitriana amin'ny anarany tompo Jesosy Kristy fa horoany ianareo. Tsy Andriamanitra mihitsy no hitarika anareo hijanonao. Tsy misy mihitsy zany. Paoly anefa mpaminany nampianarany fany masina. Raha nanao batisa tamin'ny anaran'ny tompo Jesosy Kristy Paoly ka nilaza fa nizaniza manao ankoatr'izay efa nitoriany de voaoziny, de fotoana ifoazantsika eo ary ahitantsika fa tsy fehezin'ny fany masina intsony ny fiangonana fa fehezin'ny Nikolaita. Asa toko 2:7 ka hatramin'ny 7 fa tsy nafeniko anareo fa nitoriako taminareo avokoa ny saina rehetra natolotr'Andriamanitra, tandremo ny tenanareo sy ny ondry rehetra zay nanaovan'ny fany masina anareo mpitandrina, iandrasanareo ny fiangonan'Andriamanitra zay novidiny tamin'ny rany. Fantatro fa rehefa lasa de isy ambody masika hiditra eo aminareo zay tsy antra ny ondry, ary avy aminareo niposahan'ny olona sasany mitoro-teny tsy marina hitaona ny mpianatra anaraka azy. Nahita ny fiavian'io Paoly, saingy nampitandrina azy ireo izy ny amin'io afetsen'ny fisoronana ho tonga sy aka fanapahana amin'ny fampianaran-disony io. Fatany fa metraka fomba fivavahana izy ireo zay atonga ny olona tsy andray anjara amin'izay mety ho fanimpony ny fany masina. Ary na de eo anivon'izay milaza tena ho afaka sy feno ny fanahy amin'izao andro zao azy, de tsy ahitana fahalalana loatra eo amin'ny fiangonana, ka ny tsara indrindra mety misy dia ahitana mpitoro-teny vitsy zay mitory avy amin'ny tsindrimandry nefa mipetraka fotsiny eo lay andiany miezaka ny azo an'io. Lafitra be mihitsy an'izay lazain'ny Paoly zany. Rehefa tafangona ny rehetra de samy nitarihan'ny fanahy ary samy nandray anjara tamin'ny fanimpona ara-panahy. Tsy mba nianatra n'io lesona avy amin'ny soratra masina na avy amin'ny tantara io mihitsy ny mpino teo amin'ny fiangonana. Isaky ny mamangy amin'ny fany masina Andriamanitra ka manafaka ny olona, de indro fa miverina mamatotra ny tenany eo amin'ilay zavatra nivoahany mihitsy izy ireo aty aoriana kely. Fony nivoaka tamin'ny katolisisma Lutera, de nitoetra olona afaka fotoana fohy izy ireo, saingy vao maty izy. De nanao rafitra tsotra zao ny olona ny amin'izay noheveriny ho ninona, ary nanorona ny fanekempinony sy ny fiheverany manokana, de natosiny zay rehetra nanohitra ny voalazany. Niverina vetrany tamin'ny katolisisma izy ireo, saingy tamin'ny endrika niavaka kely. Ary amin'izao fotoana zao mihitsy, maro ny Luteranina efa vonona niverina ho tanteraka. Eny ao amin'ny Apokalipsy 2:12 nananjanaka vavy maro io janga ratsy io, tahaka ny reniny ihany reo zanany vavy reo. Ataony ankilabao ny teny, lavy ny fiasan'ny fanan'Andriamanitra, nasiany zioga ny fiangonana, de nataony mihitsy zay tsy nafahan'ny fiangonana hivavaka amin'Andriamanitra raha tsy hoe tonga amin'ny alalany izy ireo na amin'ny alalan'ilay endrika ananany, zay tsy hafa akory fa le tena modeliny tsy finoana avy amin'ny Satana. Aiza, aiza sika amin'ny ara-panahy, eo amin'ny tany iainy ny famazinana no misy atsika. Ny renireny niala lavitra tokoa an'ilay fiangonana tany am-boalohany. Tsy hitanaiza ny Pentekosta ary tsy hita ny teny. Lay hoe fifandibiasana apostolika zay malaza amin'izao andro zao de tsy misy ao amin'ny teny, rafitra nataon'olombelona zany. Fisandohana tsy rariny zany an'ilay fahamarinana hoe Andriamanitra fa tsy ny olona no nametraka an'ireo mpitarika zay azy eo amin'ny fiangonana. Tsy tany Roma akory Petera, nefa de mandainga izy ireo ary milaza fa tany izy. Porofony ny tantara fa tsy tany izy. Olona mpamaky tantara izy ireo, saingy akariny ny sorony ary mitodika izy mba ino lainga. Aiza ao amin'ny teny ny mety ahitanareo ny hoe dimbin'ny Kristy? Tsy misy afaka ndimby azy. Zay anefa ny zava-nisy ary nanaiky an'io ny olona. Aiza no ahitanareo hoe eken'Andriamanitra ny fanambarana fanampiny, indrindra fa fanambarana mifanohitra amin'izay efa nomena, nefa de eken'izy ireo zany ary miakina amin'io izy ireo. Aiza no ahitanareo afo fanadiovana? Aiza no ahitanareo lamesa? Aiza no ahitanareo fa fandoavam-bola no ivoahana amin'ny elo? Tsy ao amin'ny teny zany, nefa de ataon'ny olona ao amin'ny bokiny, ary avy amin'io no ifehezan'ny olona de tapahany amin'ny tahotra izy ireo. Aiza no ahitanareo fa misy olona manam-pahefana ny amela ka tahaka an'Andriamanitra ny tenany? Ny ambody masika tsy mahafehy azy ireo loatra zany. Nikolaisma, rafi-pivavahana, ny olona ny manapaka ny olona. Miverena amin'Andriamanitra, mibebara mbola misy ny fotoana. Jereo soratanana iny amin'ny rindrina, fitsanana ny voasoratra zany. Toy ny nanimbazimbana ny vilany masina tamin'izany ka natonga ny fahatezeran'Andriamanitra, no zimbazibaina ankehitriny ny teny masina ary nampalelovina ny fanahy, ary eo ny fitsarana. Efa tena hoe mbaravarana, mibebaha, miverena amin'ny Pentekosta, miverena amin'ny fitarihan'ny fany masina, miverena amin'ny tenin'Andriamanitra. Fa nahoana ianareo no faty? Ny feo an'ny fanahy. Apokalipsy 2:7 zay manantsofina aoka izy ihany zay lazainy ny fanahy amin'ny fiangonana, zay maresy dia avelako ihinana ny avy amin'ny azonainy zay eo amin'ny paradisa an'Andriamanitra. Zay manantsofina aoka izy ihany zay lazainy ny fanahy amin'ny fiangonana,
Angamba isy atapitrisanyireo zay andre na maky an'reto teny reto, firy anefa no hitandrina ny am'izany. Tsy fatatsika fa izay angilana ny sofiny ka tia lalan'ireo teny fahamarinana no hazavainy ny fanan'Andriamanitra. Raha misokatra amin'ny teny ny sofinareo, dia ny fanan'Andriamanitra no hatonga ny teny ho azo tsapahitanana eo aminareo. Eny asan'ny fanahy zany. Afaka mpianatra ny fahamarinana aminareo saingy raha tsy manokatra ny sofinareo andrenesana an'io ianareo sy ny fonareo andraisana azy, dia tsy ho azonareo ny fanambarana. Ankehitriny Mario, voalaza fa ny fanahy no miteny amin'ireo fiangonana. Milaza maro zany fa tsy tokana. Tsy naniraka an'izao nanoratra an'io ho an'ilay fiangonana teo atoerana tao Efesosy ihany akory ny fanahy na ho an'ilay taona voalohany, fa ho an'ny tao mpiangonana rehetra zany. Io anefa ny fiangonana nisy tamin'ny voalohany, tahaka ny bokin'ny Genesisy any zany. Ny zavatra niatomboka tao amin'ny Genesisy dia mitoetra ho marina tamin'ny teny rehetra, no sady faranan'ny Apokalipsia aty aparany. Noho izany, io fiangonana tao amin'ny asa tany am-boalohany io no modelin'Andriamanitra ho an'ny taona rehetra, mandra-pifarany eo amin'ny taonan'ny Laodikia. Ary ao maso tsara zany, aoka hitandrina tsara ny taona tsiraray, satria fiandohana fotsiny ny amin'ny zavatra mitrangany eto. Itombo io azo kely nambolena io, itombo zany mandritra an'ireo taon'ireo. Zay ary no afatra ho an'ny kristianina tsiraray tamin'ny taona rehetra mandra-piavan'i Jesosy. Eny, zany mihitsy, satria ny fanahy no miteny. Amen. Ny valipiti nampanantenaina. Apokalipsia 2:7, izay maresy dia avelako hinana ny avy amin'ny azonaina izay eo amin'ny paradisa an'Andriamanitra. Zay ny valipiti ho an'ny mpandresy rehetra tamin'ny taona rehetra. Rehefa neno ny atso amin'ny ady farany, rehefa petraka amin'izay ny fiadiana, dia tsahatra ao amin'ny paradisa an'Andriamanitra isika, ary ho azonaina no anjarantsika mandrakizay. Ny azonaina, tsy fomba fiteny mahafinaritra va zany? Intelo zany ny voatonona tao amin'ny Genesisy ary intelo tao amin'ny bokin'ny Apokalipsia. Azo ray ihany resahana amin'ireo toerana enin'ireo ary zavatra ray ihany no asehony. Inona nefa ny azonaina? Eny, ilayntsika fantarina voalohany indrindra ny dikan'ny azo amin'ny ankapobeny. Ao amin'ny Nomeri 4:24, raha namaritra an'Israely Balama, nilaza izy fa tahaka ny azo manitra nambolen'ny tompo izy ireo. Ny azo manerana soratra masina dia maneho olona, toy izay hita ao amin'ny Salamo. Ny azonaina ary dia tsy maintsy ho olonaina, Jesosy zany. Eny, nisy azo anankiroa teo afovoan'ny Saedena. Ny azonaina ny anankiray, miazo ny fahalalana ny tsara sy ny ratsy ny anankiray. Ny azonaina no natao iveloman'ny olona, ary tsy natao hikasika an'ilay azo anankiray izy fandrao ho faty. Saingy naka tamin'io azo io ny olona, ary efa natao zany, dia niditra tao aminy tamin'ny alalan'io tany fahafatesana, ka lasa tafasaraka tamin'Andriamanitra izy. Eny, io azo tao Edena io azo loharanon'aina io dia Jesosy. Ao amin'ny Jaona 9:1-9, nanondro ny tena no loharanon'ny fiainana mandrakizay Jesosy. Nanao ny tena no mofo avy any an-danitra izy. Nilaza izy fa atolo ny tenany, ka raha misy olona mihinana azy, dia tsy ho faty mihitsy. Nambarany fa fantany Abrahama. Ary fony mbola tsy ary Abrahama, efa teo izy. Naminany izy fa izy mihitsy no hanome azy ireo rano velona, ka raha misy olona misotro dia tsy hangetahita intsony, fa ho velona mandrakizay. Nanondro ny tenany izy ho tolay zano izy lehibe. Izy no mofinaina, lay loharanonaina, lay fiainana tokana, lay azonaina. Tao Edena teo afovoan'ny say izy tamin'izany, toy izay isy azy eo afovoan'ny paradisa an'Andriamanitra. Misy mihevitra hoe toreo azo hafa rehetra napetrak'Andriamanitra teo ihany reo azo anankiroa tao amin'ny sary eo, nefa malala tsara ny olona mpandalina fa tsy zay no izy. Rehefa niantsy mafy Jaona Nampana Batisa fa efa mipetraka eo amin'ny fototry ny azo sady ny famaky, tsy azo aranofo akory ny resahany teo, fa misy fomba fiteny ara-panahy. Eny, ao amin'ny Jaona 1:5-12 voalaza hoe, ary zao ny fanambarany, fiainana mandrakizay no nomen'Andriamanitra antsika, ary ao amin'ny zanany zany fiainana zany. O Jesosy ao amin'ny Jaona 5:7, kanefa tsy mety manatona ianareo hanananareo fiainana. Noho izany ny fanambarana, ny tenin'Andriamanitra, no maneho mazava tsara fa io fiainana io, ny fiainana mandrakizay, dia ao amin'ny zanaka, tsy misy toeran-kafa. Jaona 1:5-12, izay manana ny zanaka no manana ny fiainana, izay tsy manana ny zanak'Andriamanitra no tsy manana ny fiainana. Koa noho ny tsy ahafahany ivoambary iova, tsy misy azo esorina na azo ampiana ao, dia mitoetra ilay fanambarana hoe ao amin'ny zanaka ny fiainana. Hatreto ary dia zao, tsy maintsy Jesosy ilay azo tao amin'ny Saedena. Eny ary, raha olona ny azonaina, dia olona koa zany ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Tsy afaka hisy ny akoatr'izany. Noho izany, ny fanila teo afovoan'ny Saedena ilay marina sy ilay ratsy.
Ezekiel 7:17 tapany voalohany. Tany Edena, sahan'Andriamanitra ianao, Satana. Eto ny toerana andraisantsika ny tena fanambarana mikasika ny taranaky ny menarana. Zao ny tena nisy tao amin'ny Saedena. Milaza ny teny fa ny menarana no namingana ny Eva, tena voavitaky ny menarana mihitsy izy. Ony Genesis 7:1. Ary ny menarana dia fetsy noho ny bibidia rehetra izay nataony ny Tompo Andriamanitra. Tena nanakaiky ny olombelona io bibidia io, na dia tena biby azy izy, ka afaka nandinika sy ny resaka. Zavaboary tsanganana tsara izy io ary teo anelanelany gidro sy ny olona, saingy tena nanakaiky ny olona. Nanakaiky tokoa ny olona izy ka natonga ny voany nahavita no sady tena niaro tamin'ny any vehivavy ary natonga azy io nananaraka. Rehefa nisy zany, nozon'Andriamanitra ny menarana. Novany avokoa ny taolana tao amin'ny tenan'ilay menarana, Ka lasa voatery mandadilady toy ny bibilava izy. Afaka hikaroka an'izay rehetra tiany ny manampahaizana, fa tsy ho hitany io ampahany banga io. Efa hitan'Andriamanitra io. Lalitsaina ny olona ary hitany fa misy ifandraisany amin'ny biby ny olona, ka izany anapirofany io avy amin'ny fivoarana. Tsy ny fivoarana no nisy teo, fa niaro anefa ny olona sy ny biby. Isan'ireo zava-miafin'Andriamanitra izay nitoetra ny afiny zany, nefa dia iny fa voambara. Nisy teo afovoan'ny Edena mihitsy zany, raha niodina niala tamin'ny fiainany Eva, ka nanaiky ny fahafatesana. Maro ny voalazan'Andriamanitra tamin'izy ireo tao amin'ny saha. Genesis 7:15. Dia ampifandrefesiko ianao sy ny vehivavy, ary ny taranakao sy ny taranany. Izy anoritoro ny lohanao, ary ianao kosa anoritoro ny ombela tongony. Raha iketsika ny teny izay milaza fa nanana taranaka raha vehivavy, dia azo antoka fa tsy maintsy manana taranaka ihany koa ny menarana. Raha hita fa zazalahy tsy nisy fomba hidiran'olona ilay taranaka raha vehivavy, dia tsy maintsy ho toy izany koa ny endrika hita eo amin'ilay taranaka ny menarana. Ka misy zazalahy hafa nateraka izay tsy nisy ny hidiran'olona. Mahalala ny mpandalina rehetra fa Kristy ilay taranaka raha vehivavy izay tonga avy tamin'ny fomba an'Andriamanitra, fa tsy avy tamin'ny firaisana nataon'olona. Fantatra tsara ihany koa fa ilay filazana raha teo fa ho torotoro ny lohan'ny menarana, dia tena faminaniana mikasika an'izay efa ataon'i Kristy amin'ny Satana teo amin'ny hazo fijaliana. Teo amin'ny hazo fijaliana no nanoritoroany Kristy ny lohany Satana, raha ino Satana fa hanoritoro ny ombela tongotry ny Tompo. Io ampahany soratra masina io dia fanambarana ny amin'ny fomba namafazana ny voan'ny menarana rabaky teny tao amin'ny tany. Sady ananantsika ihany koa ny voambaran'ny Lioka 1:5-7. Ary miariary mazava eo ny fomba nidira ny tanànaky raha vehivavy ho voaseho ara-batana, nefa tsy nisy nidiran'olona mihitsy. Ary tamin'ny fahenim-bolana dia nirahan'Andriamanitra ny anjely Gabriel ho any an-tanàna anankiray any Galilea atao hoe Nazareta, ho any amin'ny virjina anankiray izay voafofo ho vadiny lehilahy atao hoe Josefa, avy tamin'ny taranaky Davida. Ary ny anaran'ny virjina dia Maria. Ary no niditra tao aminy ilay anjely dia nanao hoe, arahaba ry laina soavina ny Tompo momba anao, voata samy vehivavy ianao. Ary taitra loatra izy noho ny teniny ka nieritreritra izay tokony hevitra zany fiarabany zany. Ary ho ilay anjely taminy, aza matahotra ry Maria, fa efa nahita fity tamin'Andriamanitra ianao. Ary indro hitoejaza ianao ka hiteraka zazalahy, ary ny anarany dia ataonao hoe Jesosy. Izy ho lehibe ka atao hoe zanaky ny avo indrindra. Ary ny Tompo Andriamanitra hanome azy ny seza fiandrianany Davida rainy. Ary anjaka amin'ny tanànaky Jakoba mandrakizay izy, ary ny fanjakany tsy hanapataperana. Ary Maria tamin'ilay anjely, anao ahoana re no atanteraka izany fa tsy mahalalala aho? Ary ilay anjely namalaka nanao tamin'ny hoe, ny fany masina no tonga aminao, ary isy herin'ny avo indrindra naloka anao, koa ny masina izay ateraka ao dia atao hoe zanak'Andriamanitra. Tonina ten'Andriamanitra rabaky teny an'ilay taranaka raha vehivavy izay nanao ny tena ny tao amin'ny nofon'olombelona, dia toy izany koa ny taranaky ny menarana ny fomba rabaky teny hitan'ny Satana nahafahany nanoka-baravarana ho an'ny tena ny tao amin'ny taranak'olombelona. Tsy hainy Satana natao satria vatana fanano ariana fotsiny izy, ny amoaka ny tenany araka ny fomba namohan'Andriamanitra ny tenany. Koa ny Genesisy ary mitantara amintsika ny fomba namoahany taranany ka nampidirany na nanatsifoany ny tenany tao amin'ny taranak'olombelona. Tsarovy ihany koa fa natsoina hoe menarany Satana. Ny taranany na ny fitsifoany tao amin'ny taranak'olombelona no resahantsika eto. Talohan'izay mety ho nalalany Adama ny Eva tao amin'ny nofo, ny menarana no nalala azy mialoha, ary Kaina no nateraka izany. Kaina dia avy amin'ilay ratsy, teraka avy amin'ilay ratsy, notorotoroany avy tamin'ilay ratsy. Jaona voalohany 7:12. Ny faniamasina tao amin'ny Jaona dia tsy afaka hiantso any Adama eto amin'ny toerana iray hoe ratsy, satria ratsy izy raha rainy Kaina. Kanefa ny amin'ny toerana hafa dia antsoina ho zanak'Andriamanitra Adama, hoe noariana arak'izany. Lioka 7:17. Namoaka toetra toy ny an'ny rainy Kaina,
mpitondra fahafatesana, mpamon'olona. Ny fitondran-tenany izay niaika an'Andriamanitra rehefa teo anatrehany tsy to ao amin'ny Genesis 4:15, 7, ary 4:10 no maneho fa tena tsy mitovy amin'olombelona mihitsy izy raha ny toetrany. Toa tahaka ny tsita eo amin'ny fitantarana fa milaza ny fifandonan'ny Satana amin'Andriamanitra ny soratra masina. Fa Kaina mba mifanatony kosa, tsy manan-kasitrahany, de tezitra indrindra Kaina sady nanjobona ny tarehiny. Ary hoy ny tompo tamin'ny Kaina, aiza Abela rahalanao? Fa hoy izy, asa mo mpitandrina ny rahalahyko va? De ho Kaina tamin'ny tompo, lehibe ny valin'ny eloko mihoatra noho izay zakako. Indro efa androanao hiala amin'ny tany honenana aho androany, de hery ny tavanao aho ary ho mpanjenjeny sy mpirenireny eny ambonin'ny tany, ko anizaniza hita dia mono aho. Mario ny tena fomba ny tantaran'Andriamanitra ny fahaterahan'ny Kaina, Abela sy Seta. Genesis 4:1. Ary Adama nalala ny vavadiny, de nananana-kevaka niteraka ny Kaina, ary hoy izy, efa nahazo zazalahy tamin'ny tompo aho, ary niteraka ny Abela rahalahiny koa izy. Genesis 4:5. Ary Adama nalala ny vadiny indray, ka de niteraka zazalahy ravehivavy, ary ny anarany nataony hoe Seta. Misy zazalahy 3 teraka avy tamin'ny fihetsika roa izay nahalalany Adama azy ara-nofo. Tenin'Andriamanitra marina sy tanteraka ny Baiboly, koa dia tsy fahadisoana io fa fitantarana izay nanazava sainantsika, fa zazalahy 3 niteraka tamin'ny fihetsika roa nataony Adama. Fantatrareo mazava tsara fa ny anankiray amin'ireo 3 ireo de tsy zanaky Adama. Namaritra an'io arak'izany mihitsy Andriamanitra mba nehoana zavatra amintsika. Ny fahamarinana mikasika an'io zavatra io dia nananany Eva zazalahy 2 kambana, tao akibony no ilay fanakambanana samy hafa. Nahazo kambana izy, fa fotoana vitsy talohany nanaovana ny Abela no nanaovana ny Kaina. Jereo indray ireo kamban'ireo, nisy tandidona tanteraka hatrany. Ho an'izay mieritreritra fa tsy afaka isy zany, aoko ho fantany fa tranga maro eo amin'ny tahirin-tsoratra ara-medikaly no nahitana vehivavy nahazo kambana avy amin'ny atody samy hafa sy ny fampiraisana samy hafa. Nefa de elanelan'andro maro no nandraisan'ireo atody ireo aina. Ary tsy zany ihany, fa misy tahirin-tsoratra hafa maneho fa avy amin'ny ray na lahy samy hafa ireo kamban'ireo. Voatsela rena neran-tany fa nisy reny Norvezianina nitory ny vadiny mba hamelona ny tenany sy ireo kambana azony. Ny anankiray tamin'ireo de fotsy fa ny anankiray mainty. Ny aiky ravehivavy fa nisy mainty hoditra ny arahany. 3 herinandro nelanelany ny foronan'ireo anankiroa ireo, tao Beaumont, Texas tamin'ny 1709. Tahirin-tsoratra maro koa no mamoaka fahaterana maro izay nahitana fa elanelan'andro maro ny siny ny fanakambanana, ka nahatonga an'le reny mihitsy aza efa saiky maty raha teo ampiterana an'ilay zaza anankiray. Eny, nahoana ny laina ny siny zany, nahoana ny tsy maintsy tonga avy amin'izay fomba izay ny tanànaky ny menarana. Ho an'Andriamanitra no nahariana ny olona ny tempolin'Andriamanitra, ny olona ny toerana fitsaran'Andriamanitra, ny fany masina, ny tempoly. Asa 7:4-20 Izy nahita fitity eo anatrehan'Andriamanitra ka nangataka hita trano ho an'Andriamanitra Jakoba, fa Solomona kosa no nanao trano azy. Kanefa ny avo indrindra tsy mitoetra ao amin'izay natao tanan'olona, araka ny lazain'ny mpaminany hoe ny lanitra ny seza fiandrianako, ary ny tany ny fitoeran-tongotro, koa trano manao ahoana no ataonareo aho, hoy ny Tompo, ary manao ahoana no fitoerana fitsaharako. Tsy ny tanako va no nanao zao zavatra rehetra zao? Ry olona mafiatoka sady tsy voafora fosy sofina, ianareo manohitra ny fany masina mandrakariva, tahaka nataon'ny razanareo ihany no ataonareo koa. Fantatry Satana zany tamin'io fotoana rehetra io, nitady izay toerana ao amin'ny olona toy izay ataon'Andriamanitra koa izy, saingy nitehirizin'Andriamanitra ho an'ny tenan'irery ihany zany zo zany. Tsy vitan'ny Satana ny anao an'io. Andriamanitra ihany no niseho tao amin'ny nofon'olombelona, tsy hain'ny Satana tao no sady tsy vitan'io. Tsy manana fahefana mahary izy. Ny fomba tokana ananan'ny Satana mba hamitana ny tiany atao, de niditra tao amin'ilay menarana tao Edena, toy izay nidirany tamin'ny kisoa tao Gadarena tamin'ny alalan'ireo fanaratsy. Tsy miditra ao amin'ny biby Andriamanitra, Satana no mahavita izany ary ataony io mba hamitany ny tanjony. Tsy vitany ny ananjanaka mivantana tamin'ny Eva toy izay nataon'Andriamanitra tamin'ny Maria, koa dia niditra tao amin'ny menarana izy, aveo namingana an'io. Nofitahany izy io, ary tamin'ny alalany no nanana Satana zanaka ankolaka, teraka niaraka tamin'ny fahafenon'ny toetra ny Satana ara-panakaina, no sady nanana ny toetra n'ilay biby, manitona ara-nofo, menarana. Tsy magaga ny fany masina raha nilaza fa Kaina dia avy amin'ny ratsy, zany izy io. Ankehitriny tehirosa amin'ny porofo sasatsasany ananantsika ny amin'ny fifandraisana be eo amin'ny olona sy ny biby aho, lafy ny ara-batana zany. Fantatrareo moa fa azonareo raisina ny selana biby vao miforona ho ankibo ary atsofoka ao amin'ny olombelona. Areo, ny selana tiroida dia akeo amin'ilay tiroidan'olombelona, ny selana voa dia akeo amin'ny voan'olombelona. Tsapanareo ve fa mahavariny zany?
misy fahalalana mitaridalana an'ireo selana biby reo akeo am'le tena toerana tokony isy azy. Eken'io fahalalana io reo sely reo ary apetrany eo am'izay tena toerana tokony isy azy. Misy ifandraisany amin'ny biby ny olona, tsy vitan'izy ireo ny anakambana sy ampiteraka azy roa, efa nandraman'izy ireo zany. Fa nisy fikambanana natao amin'ny sata am'izany io, ary ny fifandraisana ara-tsimika mbola misy ankehitriny no manam-porofo an'io. Satria nanana nitsanganany ny menarana tao Edena, tena nanakaiky ny olona izy, efa saiky olona izy. Nanararoatra ny toetra ara-batana nanana ny menarana Satana mba hampiasana azy aminganana ny Eva. De ny pitean'Andriamanitra io endrika nanana ny menarana io. Tsy misy biby hafa mahavita miaro amin'ny olona, nefa de eo ny fifandraisana. Koa raha tonga hatreto ary sika, dia velao aho ametraka tsara ny fisainanareo eo am'izao loha hevitra zao, mba hitanareo fa nilaitsika niditra amin'ny fampianarana ny amin'ny taranaka ny menarana arak'izay nanaovako azy. Ny fisin'ireo azo anankiroa teo voan'ny sano ny andohantsika. Jesosy lay azonaina. Satana mihitsy lay azo anankiray no lay vonovoaka tamin'io azy io. Noho zany fatatsika fa samy nisy fifandraisana tamin'olona reo azo roa reo. Raha tsy zany de tsy napetraka teo mihitsy zany. Tsy maintsy nanana ndraikitra ny lalaovo natao amin'ny planina lehibe sy ny tanjon'Andriamanitra manoloana ny taranak'olombelona sy teo amin'ny tenany izy ireo. Raha tsy zany de tsy afaka hanindry mihitsy sika hoe ain'Andriamanitra ny rehetra. Marina nefa zany hatreto, sa tsy zany? Eny, manamafy mazava tsara tokoa ny teny, fa hatramin'ny talohan'ny fanorenana ny tany, de fa tanjon'Andriamanitra ny izanan'ilay fiainany mandrakizay amin'ny olona. Efesiana 4:1-4. Araka ny fidianany atsika tao aminy, fony tsy mbola ary ny fanorenany zao tolo zao, mba ho masina sady tsy misy tsiny eo anatrehany sika amin'ny fitiavana, rehefa nitendreny raha teo azy sika amin'ny fananganana anaka amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, arak'izay ankasitrahany fony, ho fiderana ny voninahitra ny fahasoavany, zay nanasoavany antsika maimaim-poana ao amin'ny malala. Izy no ananantsika fanavotana amin'ny rany, de ny famelana ny fahatsotsika araky ny areny ny fahasoavany, zay nataony be ho atsika tamin'ny fahendrena sy ny fisainana rehetra, rehefa nampahafantarany zava-miafina ny amin'ny sitrapony sika, araka ny safidiny, zay nikasainy tenany, ataterahany ny fitondrana tao, mandrapatapitry ny andro voatendry, anangonany indray ny zavatra rehetra ho iray ao amin'ny Kristy, na ny any an-danitra na ny etỳ an-tany, de ho ao aminy. Ao aminy koa no nandraisantsika ny lova, rehefa nitendrena raha teo sika, araka ny fikasany zay maefa ny zavatra rehetra araka ny akasitrahany fony. Apokalipsy 3:7-9. Ary ankoa ka eo anoloany, Satana, ny olona rehetra monina ambony tany, de zay tsy manana ny anarany voasoratra eo amin'ny boky ny fiainany zanak'ondry, zay voavona hatramin'ny nanorenana zao tolo zao. Nefa io fiainana io dia tsy ho zaraina sady tsy ho voazara mihitsy amin'ny fomba hafa raha tsy amin'ny alalan'ilay Andriamanitra voaseho tao amin'ny nofo. Zany dia ampahany teo amin'ny tanjony mandrakizay zay efa voateny raha teo. Io planiny io dia ho fiderana ny voninahitry ny fahasoavany. Io ny planin'ny fanavotana. Io ny planin'ny famonjena. Ankehitriny eny ho tsara. Amin'ny mampamonjy an'Andriamanitra, nilaina tokoa ny nanendreny olona raha teo zay ila famonjena, mba hisy ny antony isiny sy ny tanjony maizy azy. Marina 100 isan-jato zany. Ary marina tokoa ny soratra masina maneho an'io, arak'izay tsindriny ny andalany ao amin'ny Romanina 2:9-30, fa izy no niaviny zao zavatra rehetra zao, ary izy no miazona azy, sady izy koa no antony. Izy anie no mena voninahitra mandrakizay. Amen. Tsy afaka ho tonga ka handray anjara avy hatrany amin'io azonaina teo voan'ny sa io ny olona. Nilain'io fiainana mandrakizay teo amin'ilay azo io ny ho tonga nofo aloha. Nefa talohan'ny nahafahan'Andriamanitra hanangana sy hamonjy ny mpanota, nilainy ny nanana mpanota hatsangana sy hovonjena. Tsy maintsy lavy ny olona, Satana ny aviany ny fahalavona. Nilainy ny anambatana mba hisiny ny fahalavona. Nilainy Satana ihany koa ny ho tonga tamin'ny alalan'ny nofo. Saingy tsy vitan'ny Satana no tonga tamin'ny alalan'ny nofon'olombelona ka hisiny ny fahalavona, toy izay atongavany Kristy ao amin'ny nofon'olombelona mba hampidina ny zavatra lavo. Kanefa nisy biby teo, lay menarana. Tena nanakaiky ny olona ka nahafahan'ny Satana nakeo amin'ny biby io. Ary tamin'ny alalan'ny biby io no nahafahany nakeo amin'ny nofon'olombelona mba hisiny ny fahalavona. Ka natsofoka ny tenany avy amin'izany ao amin'ny taranak'olombelona. Eny toy ny aviany Jesosy ndray androany ary anatsofoany ny tenany ao amin'ny taranak'olombelona, ao amin'ireo vatan'olombelona, ka tonga antsika mihitsy hanambatana be voninahitra toy ny azy amin'ny fitsanganana. Lay planin'Andriamanitra efa voatendry raha teo ary noho izany no notanterahany teto amin'ny saha. Ary Satana rehefa nanao ny tokony ho nataony mba hisiny ny tanjon'Andriamanitra, de tsy afaka nakeo amin'ilay azonay natao amin'ny saha intsony ny olona. Azo antoka fa tsy mbola fotoana teo. Nefa biby no nalaina ka nalatsa-drà, mova tsy biby no niteraka ny fahalavona. Aoka ary isaina biby ho faty, de nanana fimbonana tamin'olona indray Andriamanitra. De tokony hisy andro iray rehefa iseho amin'ny nofo Andriamanitra amin'ny alalan'ny fietreny
no ampidiny indray ny olona lavo ka tonga azy io andray anjara amin'ny fiainana mandrakizay io. Raha vao hitanareo zany dia azonareo ny amin'ny taranaky menarana ary fantarareo fa tsy poma no hoan'ny Eva. Tsia, fitotongana ny olombelona no nisy teo noho ilay fanakambanana vo. Eny fantatro fa mety miteraka fanontaniana hafa ny famalinana anankiray ka manontany ihany olona hoe raha zay ny fomba nalavo an'i Eva, inona no nataony Adama satria nanao any Adama ho tompon'Andraikitra Andriamanitra? Tsotra be zany. Efa niorina ho mandrakizay tao an-danitra ny tenin'Andriamanitra. Talohan'ny isin'izay mety hoe vovokitana de efa teo io teny io ny lalàn'Andriamanitra arak'izay voasoratra ato amin'ny baibolitsika mihitsy. Nefa mampianatra antsika ny teny fa raha miala amin'ny lany vavy ka manambady lehilahy hafa dia atao hoe mpijagajanga izy ka tsy vadiny intsony ary tsy tokony hampody azy raha lehilahy. Efa marina io teny io raha tao hoe tena toy izay nahamarina azy tamin'ny nanoratany Mosesy an'io tao amin'ny lalàna. Tsy afaka iova ny teny. Nakazo indray Adama, fatany tsara ny zavatra nataony, nefa nataony io na de zany azy. Ampahany izy io ary nekeny ny zaka teo aminy ny andraiky ny nanoloana azy. Tsy namela azy ho faty izy, ko dia nanananaka taminy Eva, fatany fa nananaka izy. Fatany tsara ny zavatra hitranga teo amin'ny taranak'olombelona, dia namidiny ho amin'ny ota ny taranak'olombelona mba hahafahany ahazo an'i Eva, satria tiany izy. Koa dia teraka ireo zazalahy reo. Reo zazalahy zay ho rain'ilay taranak'olombelona efa voaloto. Ary inona ny tahirin-tsoratra mikasika azy ireo? Vakio ny tahirin-tsoratra. Joda 14. Ary Enoka koa, lay fafito nandimy an'i Adama, de efa naminany. Hita ao amin'ny Genesis 5 ny taranak' Enoka. Zao no namaritany an'io taranak' io. Voalohany Adama, faharoa Seta, fahatelo Enosy, fahaefatra Kenana, fahadimy Malalila, fahaenina Jareda, fahafito Enoka. Maro io fa tsy voatonony ny Kaina. Nandalo teo amin'ny Seta ny firazanan'i Adama. Raha zanaky Adama Kaina, ny lalàn'ny fisokina dia nomean'ny Kaina zo ho ao amin'ny firazanana. Ary tsy maintsy omena lanjany ihany koa ny Genesis 5:17 zay milaza hoe ary rehefa 300 taona ny andro niainan'i Adama de niteraka tahaka ny tarehany araka ny endriny izy ary ny anarany natao hoe Seta. Tsy misy toerana ilazana fa araka ny tarehany Adama Kaina, nefa de zay ny tokony ho izy raha zanany, satria manamafy ny lalàn'ny fiterahana fa tsy maintsy mamoa araka ny tarehany avy ny rehetra. Tsy maintsy tsindritsika ihany koa ny zava-misy fa Kaina de samy tsy hita na eo amin'ny firazanana ao amin'ny Genesis na ao amin'ny Lioka. Raha zanaky Adama Kaina de tokony voalaza ny aminy aminy hoe Kaina zanaky Adama, zanak'Andriamanitra. Tsy hita ao zany satria tsy afaka ilazany zany io. Mazava ho azy fa hatry ny elany hoe fanamaritany mpandalina fa taranak'olombelona roa no nisy. Taranaka tsara no hita teo amin'ny Seta ary taranaka ratsy no hita teo amin'ny Kaina. Ary mahagaga nefa marina zao hoe tsy mbola niteny tamintsika mihitsy ireo mpandalina ireo ny amin'ny fomba nahatonga ny Kaina ho karazan'olona toy izany, raha indro abela Seta fa avy amin'ilay taranaka ara-panahy zay tsara. Raha ny marina, tokony ho ara-panahy Kaina fa iabela ny tsy ara-panahy kokoa, ary mbola latsaky izany Seta, ary toy izany ihany teo amin'ny taranaka sisa rehetra ny analalafitra n'Andriamanitra hatrany ireo taranaka nandimby. Nefa tsy zay, tsy mbola nisy famaritan'olona ratsy tokoa tahaka ny Kaina teo, satria ankery no nanoerany an'Andriamanitra sy ny teny. Eny, aoka fantatsika zao, tsy milalao amin'ny teny akory ny soratra masina. Ninninona misy ao amin'ny tahirin-tsoratra, de eo zany mba ahitany maso voaositra, misy tanjona ny maheo azy. Zao no hita ao amin'ity teny ity. Genesis 7:20. Ary raha lehilahy nanao ny anaran'ny vadiny hoe Eva, satria izy no reniny olombelona rehetra. Saingy tsy misy soratra masina mihitsy milaza fa Adama ny rainy olombelona rehetra. Raha tsy misy idiran'izany resahan'izany ny eto amin'ny Genesis 7:20, de nahoana ny nambara fa Eva ny reniny olombelona rehetra, nefa tsy nisy teny laza ny amin'ny Adama. Eva raha ny marina ny reniny olombelona rehetra, fa Adama tsy rainy olombelona rehetra. Ao amin'ny Genesis 4:1, hoy Eva, nahazo zazalahy tamin'ny tompo aho. Tsy nanondro izy fa Adama niteraka ny Kaina. Kanefa ao amin'ny Genesis 4:15, milaza izy hoe fa Andriamanitra, hoy izy, efa nanome azy zanaka anankiray koa ho solon'ny Abela, satria nivonon'ny Kaina izy. Tsy nilaza izy fa Andriamanitra nanome azy zanaka anankiray koa, fa ho Kristy io raha izay, satria izy lay nomena. Ity zanany ity, Seta, no naka ny toeran'ny Abela. Fatany fa avy amin'ny Adama io zanany io. Tsy nalalany Kaina toy izany izy eto, satria avy amin'ny menarany io. Rehefa milaza izy hoe zanaka hafa ho solon'ny Abela, dia milaza izy zany fa Kaina dia tsy tahaka ny Abela, satria raha ray mitovy ihany ny avian'izy ireo, dia milaza izy hoe mbola nomeny zanaka indray aho. Tsy noko avokoa akory zay vakiko, nefa mahavariana tokoa ny tatitra navoaka ny boky Life tamin'ny voalohan'ny Martsa 13:700, zay lazan'ireo mpitsabosaina n'izao zavatra velarintsika zao mihitsy.
Eny fantatra fa tsy mifanara-tsaina ny mpitsabosaina rehetra, kanefa zao lay izy. Lay tahotra bibilava dia tsy avy amin'ny fihetseham-po ninina fa zavatra tsy ninina. Raha tahotra toy ny mahazatra io, dia hijanona ho variana toy ny eo amin'ny trano vy misy gidro na liona ny olona. Lay fisainany tsy fahatongava-tsaina no mahatonga azy ireo mangoritsina hatrany eo amin'ny bibilava. Io zavatra manitona eo amin'ny menarana io dia misy ifandraisany amin'ny tsy fahatongava-tsaina seksuel. Izay zavatra ihany no hita fa nisy nandritra ny taona maro, ka hita teo amin'ny olona tamin'ireo taranaka ny fandimby. Hatramin'izay ny bibilava dia efa nampitahotra ny mbola mampitahotra nefa manitona hatrany. Samy voaseho hatrany teo amin'ny menarana ny tsara sy ny ratsy. Natao endrika maneho ny filanaran'ofo hatrany io tamin'ny taona rehetra. Toy ny famaritana hita tao amin'ny Saedena, hitantsika fa manondro ny filan-dratsy ny menarana. Saika efa hita maneran-tany amin'ireo fomba fanaony foky isan-karazany fa misy ifandraisany amin'ny sexe ny bibilava. Ary matetika no natao ivavahana ho amin'izay zavatra izay ihany. Ny fikarohana momba ny sexe no manaporofo an'izany eo amin'ny tranga maro. Ankehitriny tiako hofantarina hoe avitaizany na izany olona izany. Amin'ny fahitana fa tsy manam-pahalalana izy ireo no sady tsy mbola namaky ny Baiboly mihitsy. Kanefa tahaka ny fahalalana zao tontolo izao ny tantarany safodrano ihany, dia toy izany no alalany an'izao famarinana ny amin'ny fahalavon'ny olona izao. Nalala izy ireo zava-nitranga tany Edena tany. Eny, eto mihitsy nametrahan'ny olona amiko an'izao fanontaniana izao. Niteny tamin'ny Eva ve Andriamanitra mba hitandrina tsara amin'ny menarana fandrao ho fitahan'ny menarana? Ankehitriny nohy, tsy voatery ilaza ny zavatra hitranga Andriamanitra. Aoka ho azonareo tsara ny tantara. Nomeny fotsiny ny teny. Nilaza izy ny tsy hinanana n'ilay fahalalana, lay aina no hohanina, ny tenin'Andriamanitra no aina. Izay rehetra tsy tenin'Andriamanitra dia fahafatesana. Saingy teny anankiray no navelany novana, ary teo mihitsy ny nahazony Satana azy. Azon'Andriamanitra natao hoe aza maka intsony amin'ny voan'ny hazo izay tsy azonao hinanana. Afaka nylasa Satana hoe jereo tena marina izany. Hitanao fa raha maka loatra amin'io ianao olo zany. Nefa misy fomba hitehirizana ny vo, ary amin'izay fotoan'izay dia afaka ioty an'izay rehetra tianao ianao. Koa hitanao, azonao atao ny anaraka ny lalanao sy ny lalan'Andriamanitra amin'ny fotoana iray. Ho azony devoly teo ny eo izy. Izay meloka amin'ny lalàna anankiray dia diso amin'ny lalàna rehetra. Aza misangisangy amin'ity teny ity. Io mihitsy ny zava-nisy teo amin'ny taonan'i Efesosy, Izay nifarana teo amin'ny taona 700 taorian'i Jesosy Kristy. fa inona no navoaka an'io azy io? Niteraka fahafatesana ny azo ny fahalalana. Kaina no namono ny ralahany, Abela. Lay ratsy no namono an'ilay marina, nametraka modely zany. Iverina hatrany io modely io, mandra-panonerana ny zavatra rehetra arak'izay efa nambaran'ireo mpaminany. Ny azo ny fahalalana ny sin'ireo lehilahy lalim-pahaizana, ireo lehilahy malaza. Lalan'ny fahafatesana nefa ny lalan'izy ireo. Tsotra ny vahoaka an'Andriamanitra saingy manana fisainana ara-panahy, mitotika amin'Andriamanitra sy ny zavaboary, miasa tany ampilaminana, katsaka ny fahamarinana fa tsy ny arena. Ny taranaky ny menarana no mitondra an'ireo varotra mampitola gaga, ireo zavatra namboarina mahavariana, fa zany zavatra zany nefa no hiaviany ny fahafatesana. Mamono ny balana tafondro sy ny bomba atomika eo amin'ny ady. Ary rehefa tsy misy ny ady dia ny fitaovana ny foronina, ny fiara ohatra, no mamono bebe kokoa amin'ny fotoana tsy isian'ny ady noho ny famotehan'ireo fitaovam-piadiana amin'ny fotoana isian'ny disadisa. Ny fahafatesana sy ny fampotehana ny vokatry ny fisasarany. Mpivavaka nefa izy ireo, mino an'Andriamanitra, tahaka ny rainy izy ireo, ny devoly sy ny razambeny, Kaina. Samy nino an'Andriamanitra izy ireo. Makany am-piangonana, miaroaro amin'ireo marina tahaka ny fiaroaroan'ny vary amin'ny tsiparifary. Zay no ataony mba hanimban'ny ny hafa sy sililay fivavahana Nikolaita. Ireo ezaka rehetra ataony no anaparitahany ny poziny mba hamotehany ny voan'Andriamanitra, tahaka ny namonoany Kaina any Abela. Tsy misy tahotra an'Andriamanitra eo imasony. Tsy misy avelan'Andriamanitra ho vera nefa ny azy. Tehiriziny izy ireo na dia eo amin'ny fahafatesana azy, ary nampanantena izy fa hanangana azy ireo amin'ny andro faharany. Famaranana. Zay maresy dia avelako hinana ny avy amin'ny azonaina zay eo amin'ny paradisa n'Andriamanitra. Fisainana manaitra tokoa io. Io azonaina zay tsy afaka natonona tao amin'ny Saedena noho ny fahalavony Adama io no mena ny mpandresy eto. Efa nampidirina ao amin'ny trano ilay sabatra mirehetry ny kerobima mpiambina, saingy tsy natao tao amin'ny tranony zany raha tsy efa feno rata amin'ny razy zanak'ondry. Andesika andinika ny famarinan'io fotoana fohy raha totika amin'ny hoe inona ny nandrarana ny Adama sy ny taranany tamin'ilay hazo. Nefa dia omena malalaka indray zany ankehitriny. Ny fikasan'Andriamanitra ho an'ny voariny, ny olona, dia ny anehoany an'ireo teniny. Tao amin'ny Genesis nomena ny Adama ny teny mba hivelomany. Izay fiainana velona amin'ny teny dia ho teny voaseho. Tsy zany ve sa ahoana? Nefa ny velona tamin'io teny io ve Adama? Tsia, satria tokony ho ny velona tamin'ny teny rehetra izy, saingy diso tamin'ny fitandremana ny teny rehetra. Avy eo tonga Mosesy, lehilahy malaza sy mahery toy inona izy, nefa diso ihany koa tamin'ny fivelomana tamin'ny teny rehetra na dia zany aza.
Ary io mpaminany io zay tandidon'ilay mpaminany lehibe ho tonga dia diso tamin'ny fankatoavana ny teny noho ny atezerana. Teo ihany koa Davida, mpanjaka lehibe teo amin'ny Israely, lehilahy araka ny fon'Andriamanitra. Diso noho ny fijakajagana izy raha nalay mpanahy. Fa tamin'ny farany rehefa tonga ny fotoana, nisy anankiray tonga, lay loha dia Jesosy, zay tsy maintsy nalay mpanahy ihany koa mba ahitana raha ivelona amin'ny teny rehetra naloaka ny vavan'Andriamanitra izy. Tsy naomby Satana teo, satria nisy anankiray teo zay nivelona tamin'ny voasoratra hoe: ary nandresy noho ny famoahana taratra ny tenin'Andriamanitra io sangan'asan'Andriamanitra io. Aveo natolotra teo amin'ny hazofijaliana io anankiray tanteraka voase io, toy ny zanak'ondrin'Andriamanitra tanteraka mba ho fanatitra tanteraka. Dia nandray ratra hatramin'ny fahafatesana teo amin'ny hazo izy, mba hahafahantsika amin'ny alalany sy noho ny aminy hihinana avy amin'ny hazonaina. Ka io fiainana natolotra maimaim-pony io aveo no ahatonga antsika andresy ary aneo ny tenin'Andriamanitra. Ary eto reo zanak'Andriamanitra reo zay mandresy amin'ny alalany nomena tombontsoa ny amin'ny paradisa n'Andriamanitra, ka anana fiombonana tsy tapaka amin'ny Jesosy Kristy. Tsy hisy intsony ny fisarahana aminy, n'aiza alehany dia eo no alehan'ny ampakarina. Zay maizy azy dia zarainy amin'ny malalany eo amin'ny fototry ny hoe mpiara-mandova. Ho voambarany tsy ambaratelo, azava ny zavatra maizimaizina, ho fantatra arak'izay nahafantarana antsika sika, dia tovy aminy sika. Io ny lovan'ny mpandresy zay nandresy tamin'ny rà ny zanak'ondry sy ny teny filazana ny Jesosy Kristy. Toinona no andritsika ny avin'ilay andro antsina ny lalana meloka rehetra ka hiaraka aminy ho ao amin'ny fotoana tsy manapataperany sika? Ho afaingana anezany andro zany, ary aingane ka ho maika ny akatony teniny sika, ka naporofo avy amin'izany fa mendrika ny zara ny voninahiny, zay manatsofona aoko izy ihany zay lazay ny fanahy amin'ny fiangonana. Loza tokoa fa tsy niaino ny fanahy ty taona voalohany ty, ny olona indray no nienony. Isaorana nefa Andriamanitra isy andia nitsangana amin'ny tao-piangonana farany, lay tena pakarina amin'ny andro farany, zay iaino ny fanahy. Amin'io andro isy aspity io, amin'ny alalan'ny teny madio no iverena ny hazavana, dia iverina amin'ny herin'ny Pentekosty sika mba hanao tonga soa ny fiverenan'i Jesosy Kristy Tompo.